Isa ny voalohanteny dia fisaoran'Andriamanitra noho ny ity androandroany ity izay andro manan-daza sady lehibe indrindra satria feno 5 taona sy 13 taona ny ray aman-dreny pasteur Randriana Evravelona Adolphe mivady izany koa dia ao anatin'izany indrindra no hiarabanantsika rehetra izay tonga eto amin'ity toerana ity koa dia olona fitenenan'izay hoe ny mananaso no mananasa fa saingy kosa tsy manakasina fa ny any manakasina dia ny voasary mananasiny tokoa ny voasary kanefa tsy manakasina fa ny tena manakasina dia ilay andria manakasina izany koa dia andeha ho tovonakasina ary ilay andria manakasina dia ilay Andriamanitra tompony zavatra rehetra ilay Andriamanitra izay na toy izao atsika ary nahatratrarantsika indray ty fotoana ity izany manaraka izay dia isaorana ihany koa Andriamanitra nanomezan'Andriamanitra ny fiangonana refia ny ray aman-dreny Randriana Evravelona Adolphe mivady izay mpitarika izao fiangonana refia izao manaraka izany ihany koa dia tsy hainy tsy araba anareo rehetra izay tonga etona izay tiana ihany moa no manamarika izany ao ny ao avao amin'ny CA ny refia arabaina ianareo tonga somatsara eto amin'ity toerana ity ao ihany koa ny CA avao amin'ny CAM
zay tonga eto amin'ity toeranyity ary eo ihany koa ny sea avao amin'ny fipifima zany eo ihany koa ireo olona manakaja zay nasaina ho amin'ity toerana itya ary noho izany indrindra dia tsy hay ny tsy hisaotra an'Andriamanitra eo ihany koa ianareo zay pasteur vahiny nasaina eto amin'ity toeranyity miaraba anareo zay ary manolotra ny sosiny tsara mandrikarivany ho ataon'Andriamanitra aminareo ny pasteur rehetra tsy akanavaka na ny avany amin'ny faritra na ny avy eto toerana avao amin'ny refi dia tolorana raba tolorakasina tompoko lahy tolorakasina tompoko vavy zay no ela ho ilay fitenena izay ela kanefa tsy maintsy nolalovana fa sarany lalana tsy maintsy hidirana koa dia andeha hitsangantsika metraka zao fotoana zao aloha eo ampelantanan'Andriamanitra izany andeha hitsangana isika hivavaka avy hatrany aloha izany ry Andriamanitra rainay tsara indrindra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo tokoa ianao no ahafahanay indray ankehitriny miantso hoe abaraio ka dia misaotra anao zay mankasitraka anao miteranao mankalaza manome voninahitra anaranao zay fa tsara indrindra ianao tsy misy sontoanao ka dia mankasitraka indrindra Andriamanitra no ny fahasoavanao sy ny fahatsaranao zay nanomezanao anay an'ity fotoana ity zay ahafahanay mitera sy mankalaza mankasitraka anao no izao fotoan-dehibe izao zay natratrara ny ray aman-dreny pasteur Andriana Evravela Adolphe mivady ny tombonandro mpahavelomana zay nanomezanao azy ireo 5 taona sy 13 taona ary inoko tompo fa ianao no mbola hita azy indray ka nome azy tombonandro mpahavelomana ho elavelona amin'ny asa fampona zay atao araky ny tenao tokoa hoe tsy ho faty afa ho velona anao ny asan'i Jehova dia ny asanao tokoa ane no kassaina no tanterahana izy ireo mandrakariva ho voninahitra ny naranao fa ny asan'ny maizina rehetra dia foananay tsy hanelingelina an'ity fotoana ity ny tevolo sy ny asan'ny satana ilay fanahy favalo dia fanana tsy manana anjara amin'izao fotoana izao ity fotoana ity dia an'Andriamanitra anao rery ihany izao fotoana izao Jesosy fa ny tevolo dia miala eto foanana amin'ny anara-maherin'i Jesosy zany miala amin'ny anara-maherin'i Jesosy zany tsy manan-kery tsy manam-pahefany asa eto ilay ratsy misaotra indrindra raha eo tera sy ny ahajaro ny voninahitra dia ho anao rery ihany hatramin'ny talondraka ao mandrakizay mankasitraka Jesosy amen dia andray ny ray aman-dreny isika ao anatin'izay samy mahazo ny toerana tompoko aty aminay mantsy ny seza dia natao hipetrahana zany ary mifandrina natao atoriana ary ny lampa tahaka izao dia natao hiderana an'Andriamanitra izany ndeha hitehaka antsika voninahitra ao an'Andriamanitra ataovy mafy ihany tehaka voninahitra ny tompo eny ary sotra indrindra tompoko mankasitraka mankatelina dia ho toizantsika aloha ny fotoana mandra-piomakomana izy ireo dia homeko ny mpitarika fiderana avy hatrany ho voninahitra tompo Daontsika mbola hiteha-tanana mafy hatrany ho famezantsika voninahitra an'Andriamanitra zay efa eto amin'izao fotoana izao. Alleluia! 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 Amentsika an' Jesosy ny voninahitra. Dia mbola manamafy hatrany ny fiarabana zay efa natao mpanompon'Andriamanitra teo. Miarahaba antsika rehetrarehetra mpifaliana tsy hakanavaka na ianareo mpanompon'Andriamanitra na isika fiangonana na ireo namantsika zay manaraka amin'ny alalan'ny tambazotra. Ny fiadanan'ny tompo ane dia tonona amintsika tsirairay avy. Amen. Raisa ny fiadanan'i Jesosy zany dia ampaherezina amanao hoe eo aminao hoe ny fiadanan'i Jesosy. Alleluia. Manaraka izany alohan'ny anomboantsika ny fiderana dia amaky tenin'Andriamanitra anankiray tsika mba tena himotive antsika ao anatin'ny fotoana ny fiderana zay hitantsika ao amin'ny Salamo 50 zay tenin'Andriamanitra diso fatantsika loatra dia erahantsika vakina manomboka amin'ny andiny voalohany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Midera an'Andriamanitra eo amin'ny fitoerana masina.
midera azy eo amin'ny abakabaky ny heriny, midera azy noho ny asa lehibe, midera azy araky ny habeny voninahiny, midera azy amin'ny fitsofana ny anjomara, midera azy amin'ny valia sy ny lokanga, midera azy amin'ny aponga tapaka sy ny di, midera azy amin'ny zava-maneno tendrena sy ny sodina, midera azy amin'ny kipantsona maneno, midera azy amin'ny kipantsona tsara feo. Ny andinin'ny fahenina dia vakitsika miaraka mafy tsara. Aoka zay rehetra manam-pofinainy samy ideran'i Jehovah. Alleluia. Androany te anontany aho hoe iza manam-pofinaina? Ie, meny Jesosy gratuitement aisy anao zany fofinaina zany. Andao hoentintsika amezana voninahitra azy. Amen. Noho zany araky ny thème anty séminaire ity dia mitsangana, miazava, andao omentsika voninahitra Andriamanitra amin'ny alalan'ny fofinaina izay omena azy, amin'ny alalan'ny tanana, tongotra, vatana, amin'ny alalan'ny saina ary indrindrandrindra ny fo sy fanahintsika. Andaontsika tena hoe ideran'Andriamanitra hanatanteraka an'ilay antom-pisiany izao sy anao dia tsy inona ny hanambara fiderana azy. Ka manasa anao ary mitsangana amin'ny toerana misy anao fa ideran'Andriamanitra tsika. Dia izao ny fiderana tsy hoe ilay mihira fotsiny dia izay, fa misy koa ny dia. Dia raha mbola manana tanana, tongotra, vatana ianao salama tsara, tomady, dia ento izany amezana voninahitra an' Jesosy. Sa tsy izany ve? Ka raha misy faly ary izy tonga eto andaontsika iteha-tanana mafy ho an'Andriamanitra. Miteha-fatrany ianao raha nahorakoraka mafy ho an'ilay tompo voninahitra. Alleluia! Alleluia! Acham saya itu
Jesosy sika manasanao ataon'izay tsara indrindra. Alléluia. Dia araka izany tononkira zany dia tena hoe amin'ny fifaliana amin'ny hira fiompiana no hiderahantsika an'ilay tokana mendrika hoderana
dia tsy izy izany fa jesosy rery ihany amen jesosy rery ihany nomely fioderana rambola eto tany ny anarany iraine jesosy rery ihany nomely fioderana rambola eto tany ny anarany iraine Hideraquanau,
anao, hiterako anao, hiterako anao, Jesosy. Mena voninahitra amin'ny ty ahafantarana anao Jesosy. Dia mbola ilaza hoe Jesosy anao rery any amin'ny fiderana. Amen. Jesosy amin'ny fitiavan-tanana no hiderana ianao amin'ny orakoraka mafy be toy tamin'ny andron'ny zanak'Israely dia mbola ilaza Jesosy hoe le fiandriananao i fiandriananao i le mandrakizay ianao le zanak'ondry ny Andriamanitra no mitoetra eo ambony eo Jesosy dia nakipo masonofinay zay amin'izao fotoana izao dia hifantoka lalina tanteraka aminao
dia ihany koa akeo anatrehanao efa nidina ianao tamin'ny alalan'ny fiderana izay ataonay amin'izao fotoan'izao mamelanay ihany koa akeo anatrehanao jesosy a eo amin'ilay fiandrianana tsy manafataperana eo amin'ilay fiandrianana ilay mandrakizay halleloia jesosy a tsy misy ny toanao tsy misy ny tahakanao ary androany ny tombontsoanao no dia tiavinay fa tsy ny tombontsoanay androany na tsy afaka mandoalika tena izy ary izahay dia lay fonay mihitsy nefa miankohaka eo anatrehanao mandrakizay any ny fiandriananao mandrakizay any Jesus ny fiandrianana mandoalikiza miakoka mina ny lanitra mitoro voninahitra dia mba anao toy izany ihany koa izay jesosy a hitoro ny voninahitrao sy manantsara ny atsarana mbola ny lanitra jesosy dia mitoro ny voninahitrao foana Jesus ianao lay zanak'ondry n'Andriamanitra lay zanak'ondry tonga ankalazaina ianao jesosy a so efa nitsangana lay zanak'ondry tonga ampiavana mandrakizay Jesus
Say mandrakizay fiantsanana mandrakizay eo anatrehanao ihany le eo anatrehan'le tomponay le mpamonjanay za mihitsy jesosy a enao rery ihany le manana le fiandrianana mandrakizay dia amin'ity maraina ity zahay dia iantsoantso ny anaranao fotsiny iankoaka eo anatrehan'le anarana mahery ny anaranao fotsiny satria tsy misy toanao enao le tsara indrindra amen ao anaty mozika dia iredony izahay hivavaka amin'ny voninahitra hitsaoka eo anatrehany anaranao le avy indrindra le manana fiandrianana le tsy misy fahataperina le mandrakizay le odory halleluja jesosy tsy misy toanao samitsy tompo Yeshua
jesosy a anandratra ny anaranao fotsiny zay anandratra ny anaranao fotsiny zay tsisy anarana afa tokony hisandratra eto jesosy afa tsy ny anao rery ihany a tsy misy olona iray tokony ho hita kory areto fa ianao rery ihany jesosy a no tokony ho hita eto amin'ity toeranyity androany jesosy a tianay tena azo toerana ambony indrindra ianao eo amin'ny voninahitrao dia aneo ny fahazavanao aminay androany manandratanao hatrany izay jesosy amin'ny vavakay nisandrata ianao rery jesosy ianao rery ihany oka hisandratra eto amin'ity toerana ity ianao rery ihany ankazo voninahitra eto amin'ity toerana ity tsy misy na dia olona iray a jesosy a tokony azo voninahitra androany afa-tsy ianao ianao samitsy tompo Yeshua mifantohy tsara ianao amin'i jesosy dia ataovy tahaka ny ianao rery ihany ny eto ataovy tahaka ny hoe ianao sy jesosy rery ihany androany a tsy hoe hifalifaly hifety fotsiny tsika fa tena ame voninahitra any jesosy rery ihany oka jesosy rery ihany no tonotono ny vavanao dia ho hitanao fa iseho eo aminao ny voninahiny sy ny fahazavany rehefa tononao ny anaran'i jesosy dia mitondra fahefana zany fahefana manafaka fahefana manasitrana fahefana mitondra fiadanana fahefana mitondra fahefana dia tonono foana ny anarany hoe Yeshua Yeshua afaka mihiramamy ve fiangonana hoe Yeshua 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 izay tsy alohana kosa dia hivavaka mba tena ho tonga tokoa ilay fahazavana androany eo amin'izao sy ianao amen mba ho tanteraka izany teny izany Yeshua Yeshua asandrato ambony ihany ny feonao mety eza ianao hietry tahaka ny nataony Davida mba azahoan'Andriamanitra le tombotsoany Yeshua
sandraty foana jesosy izy rery any omeo voninahitra Yeshua Sotra Andriamanitra. Sotra sy makasitraka anao zahay. Eto ny fanatrehanao. Halleluja. Izay rehetra tonga eto dia atsapany herin'ny fanatrehanao Andriamanitra. Ka ho arak'ilay nirinay mihitsy no tanteraka amin'ity seminaire mandritry ny herinandro ety. Ary ho asianao sy ho amarinonao amin'izao andro voalohany izao zany. Halleluja. Mioritra anatrehanao zahay. Miankohoka aminao zahay. Manatsa anao zahay tahaka izay ataon'ireo any an-danitra no ataonay rehetra ihany koa ety ambonin'ny tany. Tsy androany ihany anefa fa amin'ny andro mpiainana rehetra dia natao anatsa anao iankohoka iendrika anatrehanao zahay. Ary natao vavolombelon'ny fisianao eto ambony ty tany ety. Amen. Ka ny firenena rehetra raha mahita anay dia ho resy lahatra fa ireo le manana ny fanan'i Jehova, ireo le manana ny fanan'Andriamanitra. Halleluja. Halleluja. Miteranao Andriamanitra fa lehibe ianao. Fa lehibe ianao, fa lehibe ianao. Fa lehibe. Amen. Mendrika noderaina ianao. Miteranao Andriamanitra fa lehibe ianao. Fa lehibe. Miteranao Jesosy io. Atsandrato aby avo ny feontsika. Atsandrato aby avo ny feontsika. Ome voninahitra Jesosy lay mpamotry ity izao tontolo izao ity. Mahagaga ianao, mahagaga ianao. Fanay masina. Maieria não. Makatoerana avokoa isika rehetra. Miarapantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izay mivady no zao fatokavanareo maro be eto amin'ity andro androany ety mba hiaraka hanome voninahitra an'Andriamanitra aminay no ny tsingerin-taona
nateranay mivady zany ho anay mivady manokana tena velom-pisaorana an'Andriamanitra tsy androany ihany fa saika isan'andro isan'andro tsy indraindray ihany no tsy manonona fisaorana amin'Andriamanitra izahay noho ny fahavelomana izay nomeny anay ary zay mahatonga anay faly be mihitsy androany mahita anareo vory marobe tonga eto fa raha ny amiko manokana dia tokony efa maty aho tamin'ny taona 7 efa namany maty ary na ny vice président ny refi azy tamin'izany fotoana zany na fa minanina fa izy pasteur Andrefi faty dia rehefa nandiny ny volana dia nilaza tamin'ny fanahy masina fa pasteur Adolphe fa saingy izy tsy nety nilaza tamiko an'izany mba afako miomana fa za fotsiny natsapa hoe teno faty amin'ny tetony ity eniko tato anatiko hoe faty amin'ny tetony ity fa no famindrapon'Andriamanitra dia nomeny tombonandro avelomana halleloia dia zay no anisan'ny mafaly anay 5 taona ny tenako zany zao ary raha matovy vadiko 3 taona ary na raha matovy vadiko ary raha ny tena marina tokony efa maty ihany koa tamin'ny taona 7 zay aretina tena tsy nana fanantenana ny velo intsony izahay tamin'izany ary lasa nisy fiantraikany tamin'ny toebatany mandraka ankehitriny ilay aretina nahazo azy tamin'izany kanefa moa matombo mbola velon'aina izy dia mbola misy zavatra ilainy tompo azy eto ambony ty tany ety ka dia hoy aho hoe miara-abantsika rehetra tompoko tonga soa eto ary abaina manokana reto namana mpiara-miasa miara-mitantana ny refi dia ny Brown refi ombambady zay tonga manarika eto zay tariny pasteur Rakotina Bak Théophile vice président dia arabaina takizany ihany koa ianareo mpikambana rehetra ao amin'ny Brown COM zay efa tonga eto dia arabaina takizany ihany koa ianareo zay mpikambana mpitantana ao amin'ny fimpifima arabaina takizany ianareo zay mpanompon'Andriamanitra pasteur avy ato amin'ny fiangonana refi ao mpandritra-paritra ao ny solotena ny mpanompon'Andriamanitra avy any amin'ny isatsapana manerana Madagasikara dia arabaina ianareo mpanompon'Andriamanitra rehetra avy amin'ny fiangonana Ravavy tonga eto faly be mihitsy zay mivady mahita ny endrikareo tonga eto mame voninahitra an'Andriamanitra miaraka aminay ka hoy izay mivady hoe amin'ny anaran'i Jesosy tsy andalo fotsiny ny ty fotoana ity ka hoe ho anay ihany ny fahasoavana androany fa dia ho antsika rehetra tonga manarika anty fotoana ity raha sitraka ao zany teny nambarako izany dia andao hiteka fara zay mafy isika rehetra Jesosy tianay momba anay mandrakizay satsy zany ve alleloia omena tompony voninahitra amin'izao fotoana izao isika dia andao indroso amin'ny fitondranany fanatitra aoka tsy sefoana tsy anome ho an'Andriamanitra ianao zay ny voalasan'ny baiboly ary raha manome ianao dia fataro hoe iza moa zany no anomezanao an'ilay fanatitra eny an-tananao iza fataro tsara fa raha lay Andriamanitra tsy to rain'i Jesosy Kristy no anateranao ny fanatitra dia fataro hoe ity omeko azy ity ve sa aza mendrika ho azy sa tena kely loatra ianao malala satria zay omenao ho raisin'Andriamanitra ho raketiny antsoratra ary hitahiny anao manokana mazava be ny teny nataon'i Jesosy araka mifatra ataonareo no marana anareo betsaka nomenao dia raina tompo fa dia mahazo mihinanao fa marina ny tenin'i Jesosy omeny be dia be ianao amin'ny tetony ity kely moa nomenanao noho ny tsy finoana noho ny fisalasalana noho ny tahotra safidy le izy dia fataro hoe tataka ny oana ihany koa no men'Andriamanitra anao tsy hoe kely na fafinao dia manateny jinja be ianao tsia zay voasoratra dia voasoratra
ka dia mirososika zay tondra ny fanatitra reo tompon'andraikitra karakara fanatitra miroso avy hatrany raha misy moa aminareo tondra ny mpafolokarena ety anoloana dia maso mandroso dia tatazana eny atoerana fanatitra nao anareo aty velany ankoa dia tsy hafa fa tahaka izay dia ny voninahitra ny ao an'Andriamanitra ao anatin'izay tsika dia mbola anao hira hidiarana tompo mandra-pavitany fanatitra tompoko.
tous les noms, Alpha, Oméga, aucun nom n'est comme le sien. Raha afaka hita tanàna mafy any ianao azy zany anaran'i Jesosy zany dia mite hafa marina. Mbola anao hira anankiray ihany isika, dia raha afaka mihira ianao dia mihira, misy tononkira isika raha teo, dia asehoan'i Jesosy hoe izy foana ihany no hirahiranao dao azy. Soutien de mon âme. Seigneur, tu es la joie qui brille sur mon visage. Tu es ma gloire, tu es tout pour moi. Et quand je contemple la grandeur de ton amour, mon être entier veut t'adorer. Tu es le chant que je chante, tu es la mélodie de mon cœur, à jamais le sujet de mes louanges. Tu es le chant que je chante, tu es la mélodie de mon cœur, à jamais le sujet de mes louanges.
dia isoratsy an'Andriamanitra zay atao hoe tapany voalohany netsitsika nanompan'Andriamanitra teo tamin'ny alalan'ny hira fidiarana indrindraindrindra hoe menazy ny voninahitra. Misaotra an'Andriamanitra ihany koa noho ny fahafahantsika nitondra ny fanatitra zay vokatra fontsika ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra inona fa raha nanome tamin'ny fonao rehetra ianao faly ny tompo ary ianao azo antoka fa ho tain'Andriamanitra araka ny voalazany ao anatin'ny baiboly. Amen na amen na amin'izao fotoan'izao sika dia andre ny tenin'Andriamanitra zava-dehibe mihitsy ny mandre ny afatra tena zava-dehibe ary amin'ity androandroany ity faly isika satria ny tompontsika dia eto izy hiasa anamarina ny teny zay ho ambara eto mba ho teny velona ao anatintsika mba ho etsika miaina mandra-piavan'i Jesosy eny amin'ny raony lanitra. Ny loha-hevitra moa zay voizina mandritra ity seminaire ity zay atombok'androany dia mitohy rapitso tontolon'ny andro, mitohy androany hariva, mitohy rapitso tontolon'ny andro, mitohy ny zoma tontolon'ny andro, mitohy ny sabotsy maraina fa ny sabotsy hariva tsy misy ary mitohy ny alà tontolon'ny andro dia mitondra n'ilay loha-hevitra hoe mitsangana, mihazava, efa tokany ny fahazavanao ary ny voninahitry Jehova efa posaka aminao. Tsy fotoana natao atoriana intsony izao na hipetrapetrahana fa mila mitsangana amin'izay ny olon'Andriamanitra. Ho tanteran'Andriamanitra amin'ity taona ity ane izany, ho tanteran'Andriamanitra androany ane izany. Amen. Mila mitsangana ianao. Isika no ambaran'i Jesosy hoe fahazavana dia asehoy amin'izay mahafahazavana antsika e. Avy aloha tantara lasa fa manomboka zao asehoy mahafahazavana antsika. Fa efa amintsika fahazavana fa mila mijoro isika, mila miseho isika. Amen. Ary anisan'ny iriko manokana irina mivady ao anatin'ity seminaire androany ka hatramin'ny alady ity dia zay nataon'Andriamanitra tao amin'ireo apôstôly sy ireo mpianatra voalohany tamin'izany fotoana zany no ataon'Andriamanitra hoe ho alatsa ny fanahy masina dia isy fifoazam-panahy lehibe hiainga avy eto amin'ity fotoam-pivavahana ity. Vitsy ny manao amen na andeo hiteka mafan'Andriamanitra isika. Halleluja! Dia mariana kely moa fa 7 mirahalahy zahay no mpanompon'Andriamanitra mitantana zao fiangonana refy izao manerana Madagasikara. 7 mirahalahy zahay, misy aminay 7 mirahalahy no efa trany ampiatomboany mihitsy ny efa teo amin'ny fitantanana fa misy kosa tateoriana vao tonga nanampy teo amin'ny fitantanana. Dia mangataka izahay mba omenareo fahendrena izahay mpitantana ireo. Tena hoe fahendrena avy any ambony mba ho eo aminay mba afahanay mitondra ny fiangonana refy ho amin'ny fahatanterahana ho amin'ilay fiainana tena hoe akasitran'Andriamanitra. Amen. Ary tsy ny fiangonana ihany no irinay moa mba hoe ho tanteraka famponan'ny tompo na ho amin'ny fiainana akasitran'Andriamanitra fa hatramin'ireo pastera be dehibe mahatratra 700 mahery ireo pastereo zany dia tianay hoe ahay hitondra tena tsy anatsiny eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny olona rehetra. Ahay hitondra fiainana ho fiainana ho akasitran'Andriamanitra isan'andro, andro alina. Dia zay mahatonga anay hoe mivavao anay ianareo amin'ny fotoana mba atsiarovanareo anay mba ho eo aminay fahendrena ka dia ho arak'izany ambarako zany ny fiainanay rehetra mandra-piavan'i Jesosy eny amin'ny raony lanitra. Amen. Mba tsy ahitana tsiny na ahitana fanakianana fa tena hoe le fiainana tian'Andriamanitra hiainana amin'ny mpanompony no mba hiainanay mandra-piavan'i Jesosy. Ka aminay 7 mirahalahy reo dia ny zandry indrindra aminay mpitantana ny refy no voatendry ny tompo hiakatra eto hitondra ny tenin'Andriamanitra dia tsy izy zany
fa pasteur randrianandrianina herzo akatatsika izy iroso iteka tsy ijanona isika rehetra iteka tsy ijanona isika rehetra fandraisana azy zany ny mpidera kosa tonga dia mankatoerany ianareo izy zany no zandry indrindra atao aminay ary efa faraparana izy voatafiditra tao anatin'ny birao mpitantana ny refy inona fa ny tompo no nanery sy nifidy azy mba hitondra ny tenin'Andriamanitra eto hitondra ny afatr'Andriamanitra eto ka dia raha mino ianareo fa marina zany teniko zany dia oka ngetahita ny andray fa dia hamangy anao tokoa Andriamanitra androany dia maomby aza rahalahy maomby aza to ndao ity tanana mafoa fanay masina sy Alléluia Alléluia isoratsika amin'ny fanay masina ary mena ny soso ny voninahitra ny fahasoavana sy ny fitahin'Andriamanitra ny eo antsika tsairay avy melohan'ny iarabako an'ireto olo manakaja sy olo-dehibe eo amin'ny finoana ireto a dia ifampizara aminao aho maheno tsara ve tsika eo tokotany eo tompoko fa manaova aleloha mafy be aloha ny eo atokotany ho heninay ohatra ny tsy manao ny sasany varina izy aty zany ny zandry kely melohan'ny arabako an'ireto olo-dehibe amin'ny finoana reto a dia tiako milaza aminao ny fanitsahanao an'ity faritra ity androany dia hetsika ara-paminina lehibe ho amin'ny fiainanao zany ho an'ny ankonanao a ary ho amin'ny tantara ho avy rehetra voaniditra tamin'io vavady io ianao a dia efa tafiditra ato amin'ny fanatrian'Andriamanitra ianao ary misy transformation lehibe ho ataon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao noho izany a aoka ho voninandray ianao Alléluia dia faharoa manaraka an'izay a dia miaraba manokana ny bisopy Randriana Ivravelona Adolphe sy maman-pastera Randriana Ivravelona Daniela noho ny amin'ity fotoanandroany ity a dia makasitraka indrindra bisopy a na tokony antson'Andriamanitra eo ambony lohana ihany koa dao mba ite tanana mafy tsika ho ela velona indrindra ianareo tompoko zany sady zany dia faly miaraba manokana ny pastera Rajarivonina Sista mivady koa izay ray aman-drenay ara-panahy tompo nahitahanareo tompoko faharoa dia manaja miaraba ihany koa ny filakevim-pitantanan'ny refia izay tarihan'ny dokotera Rakotondravako Théophile moa amin'ity androany ity a tompo nahitantsika tsairay avy Alléluia dia manaja ary miaraba manokana ihany koa ny birao ny CEAM sy ny birao izay mitantana ny fipifima ihany koa ho tahiny tompo anay ianareo tompoko ndao mba hite tanana mafy tsika ary dia faly ihany koa miaraba sy manaja an'ireo pastera ray aman-dreny zoko zany izay tonga manatrika eto a manaja ny dilo ilo eo ambony lohantsika tompoko a tompo nahitantsika tsairay avy Alléluia vonina venao andray ny afatr'Andriamanitra ho eto ambavaka ao fa niany any andrian'Andriamanitra anompo ny olona masina eto androany dia anetsika ny ositra eto amin'ity alitary ity Alléluia aninona tsara hoe dia ao aorianan'ity afatr'Andriamanitra ity satria ao anatina minitra voafetra ao a alefako ny krono dia ity isy ositry ny fihetsehana hiasa mahery amin'ny isam-batan'olona izay vonina ny andray androany averiko ihany ositry ny fihetsehana mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ny voninahitra Jehova miposaka aminao dao iary hitsangana antsika rasakao a dia soety aloha ny tananao dia mivavao a mba ho ampiasain'Andriamanitra ho fitahina ho anao tokoa ao amin'ity androany ity a raha sitrako dia soety aloha ny tananao dia mivavao a ary mangatay ho natrehan'ny tompo e tompo ampiasao izy ho fitahina ho androany
ary eo ka andray avy aminao aho ndao hivavaka tsika tompoko. Jehovah Andriamanitra raiko tsara indrindra, saotranao ny amin'ity fotoanandroany ity izay tena voatendrinao hitahinanay, voatendrinao ihany koa anasoavanao sy atateraka an'izay oamponao ombiakoditra amin'ny tsaira avy izay nividinao tonga eto androany. Mivavaka Jehovah Andriamanitra ray, misaotra anao ny amitondranao anay amin'ity faritany ity, amin'ity toerana ity, amin'ity altara izay efa no amarinao, izay efa nitondranao pirofo tao anatina fotoana maro, ary ty androany ity izay fotoana manokana isehoany ny hery sy ny fahavelomanao ny amin'izao mpanomponao zao, ny aminazy mivady, dia nantsoinao eto izay ho tahina manokana, dia mivavaka aoka hiasa mitsaira avy ianao, ary averiko anao ny voninahitra Jesosy eo, ary dia amin'ny anaran'i Jesosy ny anolorako ny fotoana feno eo ambany fitarian'ny fanahy masina amin'ny anara maherin'i Jesosy. Alleluia, amen. Eo am-pitsanganana raha sitraka ao a dia ovakitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo. Alleluia, alleluia. Mino fa nitondra baiboly ianao a. Salamo a fa 7 dia ny andininy 7:20. Zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Salamo 7 dia ny andininy 7:20. Fa ianao no azahoako mitsarapaka amelo miaramila ray toko, ary Andriamanitra no azahoako mitsambikina mihoatra ny manda. Alleluia. Samy mahazo toerana tompoko. Alleluia. Efa mizara aminao ny hoe niositra eto amin'ity altara ity, fa ty altara izay nomen'Andriamanitra iandreketana izy mivady ity dia misy ositry ny fioarana miasa eto. Averiko fanondrony a, misy ositry ny fioarana miasa eto. Ny 7 volana aprily lasa teo a, dia nisy fivorian'ny pasteur Grand Tana ny refity eto a, dia nijoro vavolombelona arak'ilay any fa mizarany teo a Bisopy Adolphe. Dia zao no teo ambadika ilay izy, le hoe saiky maty izy, satria teo amin'ny fianakaviany a dia nisy ozona, zay moa ilay izy Bisopy, nisy ozona izay tahaka ny ohatrany hoe mahafaty tanora, satria io ozona io dia mahatonga n'ilay taranaka tsy hatratra zafikely. Marina ve zay tompoko sao dia diso le finoko tamin'iniko, tsy hatratra zafikely. Zany hoe rehefa mbe ho tonga ety ambony tany zany ny zafikely na lay génération vaovao a, dia misy génération lasa ao, lasa le dadabeany. Ka rehefa mbita amin'ny fotoana dadabe azy amin'izay, zay le na 10 taona lasa mahery, dia nanomboka nietsika hiataky azy lay fanahy na lay ozona. Fa nanomboka teo dia nitolona izy, ary tamin'izay no nambarany hoe tehitsy ano mivavaka ho izy. Vavaka teo, vavaka teo. Ary rehefa tonga amin'izay ny fotoana mby aterahany zafikeliny, dia tena nanano sarotra fatratra, ary lasa nitolona ozy avy mitolona ao anaty tôbila, dia lasa mametra tanana mbola tsy teraka ihany, lasa ndray miverina mitolona ao anaty tôbila, dia lasa mametra tanana mbola tsy teraka ihany. Fa ny zavatra nahagaga dia ity, rehefa tena nitolona izy nandresy izy a, tonga soa ny zafikely a. Alleluia, alleluia. Ary rehefa tonga le zafikely ho izy, dia nangatahako tamin'ny mpampivelona hoe meo aho ampifoka aloha isorako an'Andriamanitra. Ny dikan'izany nanomboka teo resy ny ozona, resy ny ozona, resy ny ozona, resy ny ozona. Asio dia tanana mafy ho an'i Jesosy zany. Alleluia. Dia ity fotoana androany ankalazana sy isoran'Andriamanitra ny amin'ny tsingeritaona izy mivady ity zany a, raha ny programan'ny fahavalo sy ny programan'ny ozona efa tsy n'existe, efa tsy isy tsony. Fa zao ny zavatra nitranga, ny ozona nanana ny azan-dany
fa ny lanitra ihany koa manana ny azan-dany tsy ho faty zany io tsy ho faty zany io mbola hitety firenena maro ampiasay koa mbola hitondra fifohazam-panahy eo Madagasikara io mbola moka lehilahy sy vehivavy maro ampiasain'Andriamanitra ary io izy mivady satria za tsy mananjoa hitsodrano fa mba iraha soa oela velona ianareo mivady tompoko a oela velona aoko ity an-tanina zay miombon-kevitra any amin'izany mba afaka miteny fianao amin'izao fotoana izay oela velona bisopy mivady Alleluia dia aoka moditra teny amin'izay fa Andriamanitra mampitsambikina mihoatra ny manda Halleluja raha miprograma amin'ny favalo efa tsy hitaingana fiara intsony efa tsy hahita taranaka intsony efa tsy hipetraka amina fotoana goavana tahak'izao intsony fa miprograma an'Andriamanitra azay mahatonga hoe voaniditra teto ianao satria ho amin'izay fotoana izay ty androany ty isehoana marimarina fa resy ny ozina resy ny favalo dia hikasika anao ny herin'Andriamanitra androany ninninona mety tantara ny ankohonana sy ny fianakaviana zay misy anao na ny voanao miovy zany androany miovy zany androany raha resy lahatra ianao miovy zany androany Alleluia Alleluia noho izany amin'ity androany ty zay ny mahatonga le hoe osotry ny fietsehany zay mety ozony mandahavony ozony ny aretina tsy ambikina mihoatra an'izany ianao manomboka androany zay mety mandahavony ozony fantrano hitsambikina mihoatra an'izany ianao androany zay mety ahavitsy ny dirany taranaka tany aloha hidiranao sy ny taranaka ao zany manomboka androany aokanao amenny eo am-pitsanganana zay andray an'izany aloha asio te atanina sy orakoraka mafy asio te atanina sy orakoraka mafy Alleluia aiza mieritreritra mihitsy ianao tonga eto hampianatra sanatry vavy zany amin'reto olo mba ositra goavana be reto tsy hampianatra tsy hampaheriko fa anetsika an'le ositra eto amin'ity alitary ity averiko ihany anetsika an'le ositra eto amin'ity alitary ity ka raha raisinao ampanetretena zay teny mivoaka eto dia miala eto ianao miova tokoa ny tantara rehetra Alleluia Alleluia satria izao ny ambaran'ny ten'Andriamanitra ao amin'ny Isaia zay loha hevitra izao fotoana izao Isaia 40 ndiny voalohany dia hoy izy manao hoe mitsangana dia maninona hony mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao Alleluia ny voninahitra Jehovah efa maninona tompoko efa maninona tompoko misy amainina mafy zany tikely hoe miazava efa misy fahazavana ny ao fa mila hitarina le izy ka tsy hoe androany ianao vao ampiasain'Andriamanitra na androany vao hitanao Andriamanitra nontsy zany fa manomboka miditra amina dimension vaovao ianao ary lay Andriamanitra zay nanamarina nyty alitary ty no hanomboka hanamarina anao ihany koa ary etsika amin'ny toerana rehetra zay misy anao Halleluja Halleluja miazava dia hoy izy manao hoe mitsangana raha zohinao tsara zany io tenin'Andriamanitra io dia ity lay fahazavana efa napetraka Andriamanitra ao eo amin'ny fiainanao ao anatinao zay tena resy lahatra ny ao ka anao amainina mafy ny amin'izany le fahazavana efa napetraka Andriamanitra ao aminao ao anatinao ao amin'ny fiainanao fa misy teboka anankiray andrasan'Andriamanitra aminao miamazava dika le miamazava tsy mila hoentina mbavaka mba hiazava ianao fa ianao mila manapa-kevitra ao tsara ve tenelo akaiky anao tsy mila hoentina mbavaka mba hiazava hoe fa mila manapa-kevitra ianao faharoa mitsangana Alleluia mitsangana zay zavatra raha zay ihany koa tsy mila hoe angatana avy amin'Andriamanitra ihany koa fa Andriamanitra efa nanao ny dingana voalohany ao aminao le fahazavana ny voninahitra Jehovah efa miposaka eo aminao
fa ny atonga lizombiakoditra aminao mila mitsangany ianao. Alleluia, alleluia. Eo no mipetraka le izy. Ka ahoana ny itsanganana e? Aiza ny anomboako azy e? Zay no ilayntsika n'ilay ositra ny fihetsehana. Fa ny ositra zay idongitsika sy angatantsika amin'ny tompo ao aorianany ty afatsy ty, dia tonga anao ahita lalana voalohany indrindra. Averiko ihany, ahita lalana voalohany indrindra, ary avita mihoatra an'izay vitanao hatrizay, avita an'izay tsy vitanao hatrizay. Zay resy lahatra ny anao ameny eo am-pitsanganana, avita an'izay tsy vitanao hatrizay. Alleluia, avita an'izay tsy vitanao hatrizay. Alleluia. Zao mantsy le izy. Genesis 12 dia ny andininy 15. Dia zao ny ambaran'ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Genesis 12 dia ny andininy 15. Hoy izy manao hoe, dia nitondra azy nivoaka teo ivelan'ilay izy ka nanao hoe, jereo angely lanitra ka isao ny kitana, raha mahisa azy ianao dia hoy izy taminy, ho tahaka izany ny taranakao. Jereo tsara io. Dia nitondra azy nivoaka teo ivelan'ilay izy. Andriamanitra no nitondra ny Abrahama nivoaka teo ivelan'ilay. Alleluia. Zay lay ositry ny fihetsehana zay. Satria raha maha-olombelona fotsiny hoe mivoa ao amin'ilay dia dinio ny lanitra, ohatrany hoe ahoana zany, ohatrany tombo ray ve ny adaladala vaovao. Raha ohatra ka maha-olona fotsiny hoe amin'ny maha-olombelona, hoe lehilahy lehibe io ianao, lehilahy lehibe fa tokony lojafy, dia misy anany fa hoe dia jereny. Fa maninao papa Abrahama vao mijerijery ahy e, lasa saina ny sasany. Fa Andriamanitra mihitsy no nitondra azy atao avy amen zany. Amen. Andriamanitra mihitsy no nitondra azy. Dia tadio. Tsy hoe tamin'io fotoana io vao nisy kitana. Satria zany. Tsy hoe tamin'io vao nisy kitana. Hoe ary tsisy kitana mihitsy zay natany sy lanitra sy ratsy tamin'ilay navoaka n'Andriamanitra teo. Non, efa tao foana ny kitana. Fa tamin'io fotoana io nentin'Andriamanitra nivoaka izy, ary nideklaren'Andriamanitra ho tahaka ireo nisan'ny taranakao. Raha lasa nabavy ray aman-dreny, indrindra ho anareo tanora zay tonga eto, tsy hoe zao vao isy toerana avo hitondran'Andriamanitra anao hiakatra eo, na zao vao isy toerana fahombiazana hitondran'Andriamanitra anao hiakatra eo, na zao vao misy hetsika ara-panahy etsehany fameza-pasoavanao anatinao, fa amin'ity androany ity andray niosotry ny fihetsehany ianao, dia ho deklaren'Andriamanitra aminao fa ho amin'ny fahombiazana ny toy ny tantara rehetra. Dia neny leo akaikinao tsy vitsy ianao akory hoe atsikely ianao akory, fa manomboka androany, fa manomboka androany lasa ianao hoe alleluia. Mino azavy ianao dahoranao etsika voalohany volana 15 ety. Zany sady zany peo kely 10 eo akaikinao aloha, lasa ianao amin'ny anaran'i Jesosy amin'izay hoe, lasa ianao amin'ny anaran'i Jesosy hoe mba ataovy olona telo farafahakeliny, lasa ianao tsy maninana hitsangana ary ianao fa zavatra etsika ara-paminan'iny ty androany ty, fa tsy hoe fombafomba mpivavahana, tsy maninana raha hitsangana ary ianao, lasa nareo menakavo hoe, lasa amin'izay nareo hoe oh rebosay, lasa amin'izay hoe tsy hoe tsy nisy kitana teo, fa tamin'io fotoana ino nideklaren'Andriamanitra hoe tahaka ireo no isan'ny taranakao. Tsy hoe androany vao isy an'izany fahombiazana sy fiadianana lavitra zany, fa efa nisy zany, fa ny olo-kafa no mipetraka teo, ny olo-kafa nandeha tamy teo, fa manomboka androany mideklare Andriamanitra eto amin'ity alitara ty, fotoananao zao e, fotoananao zao e, fotoananao zao. Amen. Alleluia. Satria hiezaka hofitiniko nangataka tamin'ny fanahy masina zay rehefa mivavaka an'ity fotoana ity, hofitiniko dia hofitiniko ny afatra mba ahafahantsika mitolona ao anatin'ny vavaka rehefa avy eo. Alleluia. Fa misy zavatra miova. Averiko ihany, misy zavatra miova.
nisy fotoana nisy olona tonga ranatona atao miborona mivady fa miandro eo ny gendarme pastera ohatra zao any amin'ny fokotany ny gendarme zao efa niandro teo le karana anankiray mitondra gendarme dia le sinoa anankiray mitondra polisy samy manambola amiko tolo dia tafitontonao ony dia ahoana mangovotra pastera na vola andehanako sakafo nefa tsisy satria tena mpitehan'ny ozina rehefa mifampizaha zay dia tena mpitehan'ny ozina ny fiainan'io vehivavy io fiainan'izy mivady ahoana pastera ny atao zay zao mieritreritra toa dia direct tao any ambanivohitra dia rehefa mivavaka zay mivady dia efa nanolo tena ho an'i Jesosy izy dia natao zay taridalany fanahy masina rehetra teo tapahana ny ozina dia zao ny tolotsaina tsy mitsokinareo pastera so dia apiditra any amin'ny lalina ary pastera zany tsy mitsokinareo fa lana makany amin'ny fokotany dia tia nisy 5,000 mena mivady hoe tia ataonareo frais dia andeha zatsy izy lasa fa isorana ny tompo fa nakato mpanompon'Andriamanitra rehefa tonga tany dia io ny gendarme io ny polisy ary reo olona hafa firenena korona eo karana sinoa fa inona ny zavatra nitranga naneny ny telefôny anay mivady afaka adiny ray pastera tena ato le polisy ato le gendarme fa zao ny zavatra nitranga rehefa mifampiresaka zay mivady ndray mimeny vola isakafoanana zay mivady ndray nomeny hofatrano zay mivady ndray nomeny hofatrano halleluja misy zavatra miovy ato androano oh halleluja halleluja misy zanak'Andriamanitra eto misy tanora eto rehefa tapitry toroteny ty afaka minitra vitsady dia anomboka mivavaka ianao Jehovah Andriamanitra ray eto ianao mivavaka amin'ny fonao sy ny finoanao rehetra o reba sangarababababa misy anjely mihetsika any amin'ny toeram-piasan'andro misy herin'Andriamanitra mihetsika any atokantrano andro halleluja teo amin'ny altara tsy tsaroko rotokom-bolana ve zay sa tapa-bolana nampitenen'ny tompo teo amin'ny altara amin'ity herinandro ity dia ataon'Andriamanitra mifanena amin'ny olona ho fitahiana ho anao ianao dia nanao amenina mafy be moa zany dia arak'le mahazatra moa zany ko zay mihitsy rehefa aty eny teneny le akaiky anao rehefa aty dia ohatra zany mihitsy hoe mandray ny ale aty dia le fandraisana aty tsy fampiarana le fandraisana aty tsy fampiarana fa ianao mandray rema manokana tonga dia mandray ianao dia teneny le akaiky anao aiza gaga raha mitsangana tapoka hoe so dia gaga indray ahoana indray ty style vaovao ty amen satria ny ale aty tsy jery costara ny le akiray fa nanaovana costara tsara zao amezana voninahitra an'Andriamanitra fa ny ale aty andraisana teny ny ale aty andraisana teny ka mialohan'ny fandresena sy ny fahombiazana rehetra tsy maintsy misy teny aloha eo ambony lohanao tsy maintsy misy teny aloha eo ambony lohanao dia rehefa votra le teny teo amin'ny altara hoe ampifanenan'Andriamanitra misy olona lavilavitra be alefa n'Andriamanitra hifanenanao fotsiny ho fitahinao anao dia amenina nitsangana zay nitsangana anao amenina zany tamin'ny herinandro iny amin'izay nisy ranabavy ny zoavolombelona efa miasa izy fa nany karamany mandritra ny taona zany ho atotony amin'ilay ekolazy alefa lazany dia tsy ho voaloha mihitsy le ekolazy satria misy fianarana manokana nataony indray mba hiakarany ambony dia na le mpampianatra rozy ny teny hoe aloloha mitsahatra ianao ka satria fantatra le mpampianatra sara momba anazy dia zao no lazay kozy izy hoe efa nandray teny tamin'ny alahady anao fakakana ny tompo dia inona ny zavatra nitranga ny ray andro taorianan'izay olona tsy fantany fa nifanena tamin'ny fotsiny dia nifampiresaka teo izy vehivavy ray mpianakaviana ihany koa le mifanena taminy dia zao ny zavatra nitranga tao anatin'le firesahany za ozy tsy nangataka akory fa nanontany programako fotsiny izy dia hoe zao programako zahay fa miasa fa mandrato fianarana dia le fianarana somary mandalo olana kely fotr'zao zao dia rehefa mifarina ozy le resaka toy izy manao hoe ho alohako daholo ny ekolazinao rehetra satria rehefa misy teny votra eo amin'ny altara ny atao hoe altara dia teboka anankiray fiona ny tontolo ara-panahy sy ny tontolo ara-nofo ary rehefa misy teny zany eo dia Andriamanitra amin'ny tontolo ara-panahy anomboka hetsika amin'ny tontolo ara-nofo halleluja dia raha vao mifarany ty fotoana ty androany izy zavatra hitranga amin'ny fiainanao tsairay avy ho an'ireny mitsangana manao amenina ireny tsy ho diso fanantena ka andray an'izany ianao zay ny atongavana ty izy zavatra hitranga zay tsy vita ny kajikajy maha-olombelona halleluja dia izay ny ilaina n'le osotry ny fihetsehana
dia melohany tena ivavahantsika angatanan'ilay osotry ny fihetsehana aloha dia araka ilay fampizarako teo hoe le izy tsy mila hoentina mavaka mba hetsika ianao non tsy zany fanapahan-kevitra ao ny andrasan'Andriamanitra. Andriamanitra manao ny anjarany amin'ny maray azy fa ianao koa mihetsika amin'ny mazanaky ny lehibe ianao. Alleloia. Dia ity ny toe-tsaina ahafahanao miampiatrano ny finoana matanjaka ahafahanao mihetsika. Tantara voalohany. Alleloia. Mbola tsara ve ianao e? Mbola tsara ve tsika ao tokotany ao e? Asiorakoraka be alova sao dia manisa ravo maintso ao azy. Sao dia gago fotsiny hoe maniry ranga le asina atoka. Manina ranga le atoka. Za mitondra ny afatra ny tsy mahita anareo. Fa mifanahy masina mampiteny ahy eto mahita anareo tsairay avy. Ho an'ny ariana ary hita ny tompo ianareo. Alleluia. Dia tantara ne ovakitsika tantara voalohany toko 420 dia ny 9:10. Minao fa misy olona efa matsapa voatasa ady amin'izao fotoana izao. Misy olona efa matsapa voatasa ady amin'izao fotoana izao. Alleluia. Dia zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Tantara voalohany toko 420 dia ny 9:10. Ary Davida nanontany tamin'Andriamanitra hoe hiakatra melo ny Filistina vao atolotra eo an-tanako va izy? Dia hoy Jehovah taminy, miakara fa atolotra eo an-tananao izy. Rehefa hoe hihetsika, rehefa hoe hiazava, dia tsy le tontolo manodidina ny faritana hoe mbola possible ve, mbola vitako ve? Amin'ny ohatra anao aho. Rehefa hoe hifandona amin'ny Filistina Davida, tsy nahaliana ny Davida mihitsy hoe firy ny miaramilan'ireo ao, firy ny soavalin'ireo ao, ahoana ny fomba fiadin'ireo nandreseny firenekafo, tsy zany ny nahaliana azy. Fa ny nahaliana azy dia tsotra, momba Jehovah sa tsy momba, miaraka amiko Jehovah sa tsy miaraka amiko. Ka rehefa miaraka amiko Jehovah, tsy maintsy mandresy a. Dia jereo tsara, tsy mbola nisy sabatra andre mandeha nengainy Davida akory mba pirofo io fa andresy izy ka hoe nanapaka lohana Filistina. Tsy izay, fa raha vao niteny Jehovah hoe atolotra eo an-tananao izy, tonga dia faniny Davida, andresy azany, andresy azany. Oka isy olona tahaka izany eto androany, oka isy olona tahaka izany eto androany. Hoe mbola possible ve ny ampiasain'Andriamanitra amin'ny fomba mahagaga sy takatry ny saina? Aiza lasa saina izay mety hipoah sy tsy hipoah, fanontaniao ny tompo. Ary ankehitriny ny tompo mikonfirme aminao, efa ao aminao ny voninahitr'Andriamanitra, efa miposaka aminao ny voninahitr'Andriamanitra. Alleluia. Alleluia. Ny olona tsy mino anao fa ianao ka ino ny tenanao miaraka amin'Andriamanitra. Tsy ny olona dia sady nandrabiraby, ianao ve Messia, ianao ve mpanjaka Antiosy, fa nisy fotoana hoy Jesosy, voalaza anao. Olona potipotiky ny kapoka sy olona efa rovotra fitafinana eo ny anteny hoe ianao va mpanjaka Jesosy, voalaza anao. Mila mino an'izay fahamarinanao ianao, mila mino an'izay fahamarinanao ianao. Nareo ve mbola hampanofa trano? Oui, atsangana trano zay. Nareo ve mbola vidy tany? Ie, mbola hividy tany zay menakavy. Niteraka eniny zay io hividananay tany a, faharany tsairay avy amin'ireo. Fa matetika tsika zao tontolo zao sy ny zavamisy tsy mino satria ampiasain'ny devolo mba tonga atsika tsy hetsika. Dia tsika koa ohatrany miraisany zay, marina zany. Vita amin'ny parcours. Parcours inona vita? La zao nakaikinao vao manomboka hoe alleluia. Satria inona na samy hafa azy? Dia ity, ry havana, ianao ve tsy matsapa? Fa tsy araka ny taonan'ny Davida mihitsy ny zavatra nyteneniny nanoloana ny Goliata. Marina zay sa tsy marina? Tsy arakaraka ny taonany. Azainina tonga ny zokony nametsena zay, fino ty ataonao ty e? Zazakely io ianao dia miteny hoe andreseny io dia hiady amin'io dia ahoana? Tena miteniteny foana ty olona ty. Fa ho Davida,
izy moa ny aiky ny miaramila ny Jehovah Andriamanitra vela tapahako ny lohany eo androany ka inona ny tao ambatila izy tsy ny taonany tsony io miresaka io tsy ny alavany tsony io miresaka io tsy ny abogositehany tsony io miresaka io fa efa niositra io efa le ositra eo ambony lohany io efa le ositra eo ambony lohany io halleloja dia izay ny ilaina an'le hoe ositry ny fihetsehana mody eto amin'izay ianao oka hita amin'izay ianao fa afaka hialehibe ianao sy volam-banky zany tsy olany zany aiza mitsangana sao dia ay banky mandehandeha fa amin'ny fomba tsy takatry ny saina hitatra ny maizy anao voninahitr'Andriamanitra hitatra ny maizy anao voninahitr'Andriamanitra satria ilay Andriamanitra ny altara ny Andriamanitra ty altara ty dia Andriamanitra manosika ny zanany sy ny mpanompony iotra ny manda halleloja le ositra no mitondra azy amen amen taloha nisy namako tena anina zay fa lehibe izy tonga tany an-tranonay dia niditra ao an-trano dia efa niditra tao an-trano izy dia ndraso aloha izy avy amin'ny toerana lavitra voaka izy dia ohatrinany any fanareo an'ity trano ity tranonay io dry dia firy nareo mipetraka ao zay efa mianaka bien sûr si satria misy olona mijery anao fa mipozinao tsy pozin'olona manana trano 3 étage mihitsy azonao izy misy olona tsy eritreritra mihitsy fa ianao lasa lavitra ho ampiasain'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny saina izy famezam-pahasoavana ihetsika eto androany manomboka androany amin'ny fomba tsy takatry ny saina halleloja dia satria ny olona mandrefy zay mahatonga an'ilay hoe tsy tia ve le zanaky Josefy tsy fantany fa efa Jesosy Kristy tompo io le manatrika azy io lay Jesosy efa nidéclaré fa na ny Jehovah tompony ato amiko nanositra ito teny somafaly halleloja naniraka ntika le naniraka niositra ny mampandeha azy mandrakariva halleloja dia tsy olona tsotra tsony izy zanaky Davida le hita le nampiasa an'le martosy le rabô le fanadiovana andro fa olona efa afy io halleloja ny olona mety mijery tonga dia nareo menakavy ohatr'izao reny fa asadino tao amin'ny taranaka Jese nisy an'izany Davida notsoran'Andriamanitra zany halleloja zay mbola tsy nisy mpanjaka tany amin'ny taranaka Jese tany aloha tany tantara tany aloha fa Davida natsangan'Andriamanitra tao amin'le taranaka ao amin'io taranaka zay voanao io tahaka ny bisopy Randriana Efravela Adolphe zay hotrontsika eto androandry fa nanomboka teo amin'ny toerany tsy nanjaka tsony le ozina mahita ny zafikeliny dadabe ary hitako sady koa mbola hitsotso ny zafiafiny izy tonga dia fandresena ny andry pastera Manovo mianakavy fa zay resin'ny ray aman-dreniny tsy adivany zanantsony dia androany milaza aminao zay avitsy nidiran'ny taranaka tany aloha amin'ny fianakaviana nisy anao hidiranao zany amin'ny anaran'i Jesosy averiko fanondrony zay avitsy nidiran'ny taranaka tany aloha amin'ny fianakaviana zay nisy anao hidiranao zany amin'ny anaran'i Jesosy ray minitra sisy satria 5 minitra mifotoaka eto fa aloha 5 minitra ivavahantsika vitsy nanao amenaka 5 minitra ilonanao anatin'ny fangatahana ositra halleloja ositra hitonga anao hetsika amen azay tamin'ny mivavaka ao an'ity fotoana ity dia efa nahita sady fa misy olona ho alefan'Andriamanitra any ivelany Madagasikara misy tanora ho ampiakarin'Andriamanitra amin'ny fianakaviana matanjaka misy olona andresiny fanahy ny fahosaosana rehetra satria tonga ny fahazavanao voninahitry Jehovah miposaka aminao ka natonga le kitana mbola tsy tany Abrahama tao an-trano izy dia mamisy avisa hoe ny alina mako mitondra fisainana karakory zalahy raha ty zisiky ny any mbola tsendriky misy tsy hay kely madigny zany tsy hay kely madigny za mahafinaritra za mionono izy fa zao zavatra nitranga
teny amin'izay Andriamanitra tsy ny alina mitondra fisainana ny amoakanao amin'io zavatra io fa mivoady jereo ny kitana fa reo nomeko anao reo asio dia tanana mafy zany ohatr'ireo ny taranaka o rehefa mbola mipetraka amin'le ritma maha-olombelona anao dia reraka ohatr'izao ry havana spesialy ty fotoanandroany ty spesialy ty fotoanandroany ty voalohany volana me volana fahadimy peondray ny diminy eo akaikinao aloha ahoana hoe karakory pare sa tsy pare alleluia inona zavatra nitranga ny ozitra no nitondra amin'ny petera ne ka olona telo ara tsy resiny lahatra izy ary nanavitra iny olona telo fa rehefa tonga ny ozitra rehefa tonga ny ozitra telonjato tonga dia nientiny tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra olona telo nampitsoaka matanjaka olona telo fa rehefa tonga ny ozitra 3,000 netiny tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra raha vao refesinao amin'le hery maha-olombelona anao zany le izy dia hoe ahoana ny avita an'tiako karaha matelo tapitrisa ny fatrano 2 tapitrisa ny ekolazy ohatr'izao 2 hetsy isam-bolana 2 hetsy atambatambatra inona vao vita izany mahazo bisikileta amin'ny farany taona non tsy ratsy ny bisikileta fa lazaiko amin'ny anaran'i Jesosy amatsy anao ny fomba mahagaga ny tompo amatsy anao mihoatra lavitra an'izay vita ny tanjaka maha-olombelona anao ny tompo ifarana amin'ny fandizany ty taona ty tenenyle akaikinao mba tongava amin'ity séminaire efatrandro ty hoe fa tsy falifaly amin'ny fotsiny fa spesialy ty fotoana ty averika any spesialy ty fotoana ty mbola petera fotsiny olona telo nampitsoaka matanjaka azy fa rehefa tonga ny ositra 3,000 netiny tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra 3,000 ohatra ny hitako sahady tahiny tompo any ianao na ray afatra venao okanao ameniny eo am-pitsanganana zay na ray afatra rehetra alleluia alleluia andao ite tanina sy orakoraka mafy ndao ite tanina sy orakoraka mafy alleluia manana 10 minitra tsika ivavahana fa anatin'izay aloha miaraba olona 7 tena ataovy tahaka ny tenanao ny tena zay tianao tonga aminao dia ataovy amin'ny olona zany metsy amin'izay fa fotoananao zao hoe olona 7 dia manana 10 minitra tsika ivavahana aiza mpitendry zava-maneno alleluia o rebasandereka babababa o rabasakara babababa alleluia atao volona 7 mihitsy tena tsofrano aiza maimaika fa mbola manana 10 minitra sika mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao ny voninahitra Jehova miposaka aminao mitsangana miazava tonga ny fotoananao voninahitra Jehova miposaka aminao alleluia asana to ambony tanao amin'izao fotoana izao dia misaorany tompo sady ny amin'izay voarainao misaorany tompo amin'izao fotoana izao rebasaka oka isy vavaka isandratra fisaorana aloha mialohan'ny tena angatantsika an'izay ositra izay rebosannarababababa sotranao zay Jehova Andriamanitra rainay tsara indrindra misaotrany amin'izany afatra zany ianao lay Andriamanitra ty alitary ty ianao no anamarina an'izany afatra zany anamarina an'izany teny zany ianao lay nandefa anompo teto amin'ty alitary ty tamin'ty fotoana androany ty alleluia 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 rebosannarababababa rakamaiasendererere samy tena mivavaka amin'izay amin'izao fotoana zao angatao ny ositr'Andriamanitra mangatao ny ositr'Andriamanitra angatao ny fanahy masina ikasika anao anetsika anao amin'izay hoe tompo efa menao any voninahitra aho efa miandry amin'ny programanao mehoery ahetseako alleluia andao samy mivavaka tsika ho atsika ny tokotany any maherezy ianao ho amin'izao fotoana izao mihitsy ihany koa nitondrany tompo anao eto amin'ity fotoana androany ty alleluia andao tena hivavaka alleluia Jehova Andriamanitra raiko tsara indrindra alleluia samy tena mivavaka ao anatin'ity 10 minitra ty tena mivavaha oka tena ilona ao anatin'ny vavaka ianao rabasandererereka robosekerebabababa alleluia alleluia vavaha tena angina ny maha olona rehetra angina zay mety
Ezaka maolona fa tena hanomboka andeha amin'ny tarika taridalan'Andriamanitra, hanomboka andeha amin'ny hetsikaandriamanitra. Rebo sandarabababababa, robo sokerebas. Milanao zay fanahy masina, milanao zay fanahy masina. Masa hitena mivavaka nareo ny ariny endry, masa hitena mivavaka nareo ny farany ariny endry. Mangata mitoloma amin'izao fotoana izao. Halleluja. Hanomboka hetsika ny herin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Hanomboka hetsika ny herin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Hanafy lehilahy sy vehivavy, tanora. Oreba sanderere kore sandara riba saraya. Angeta etanao zay fanahy masina. Angeta etanao zay fanahy masina. Toizo ihany asa natao ambolon-tanao dia mivavavy fonao rehetra. Halleluja. Halleluja. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Milanao zay fanahy masina. Raba sandere gababa, rebo sandere, reba sakara baba. Milanao zay, milanerinao zay. Atateraka zay voasoratra mba hatonga anay asa hetsika, hatonga anay asa andeha. Alleluia. Raba sandere. Raiso ny afo amin'izao fotoana izao. Raiso ny fansoana vaovao amin'ity fotoanandroany ity. Raiso zany iosonany araka ny fampizarako teo. Hetsika ara-paminaniana ho amin'ny fiainanao ty androany ity. Hetsika ara-paminaniana fa hitsambikina mihoatra ny manda ianao. Halleluja, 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 halleluja. Orebo sandere gambababababa. Orebo sandere gebesa. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Amen, Jesus. Miankoka aminao zay. Miankoka aminao zay. Enao ny antoko alasanay lavitra ho voninahitra anaranao. Enao ny antoko alasanay lavitra ho voninahitra anaranao. Fanahy masino. Rebo sandere gambababababa. Rabasa terere rekambababa. Robas. Halleluja. Halleluja. Toizo ihany ny vavaka. Milanao zay. Milanao zay. Halleluja. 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 Andao anginsika. Andao anginsika amin'izao fotoana izao. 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 Manomboka eto ny fiovan'ny tantara. Manomboka eto ny fiovan'ny tantara. Lahery eo anatinao io. Ndao izay hanomboka anao fanambarantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fanambani-tena. Fanahy tahotra. Toero amin'ny anaran'i Jesosy zany. Toero amin'ny anaran'i Jesosy zany. Hoe zay taranak'olona tsy afaka, zay taranak'olona tsy mahavita zavatra. Lavo amin'ny anaran'i Jesosy zany androany. Lavo amin'ny anaran'i Jesosy. Hoe zay olona tsy mba lasa lavitra zany. Lavo amin'ny anaran'i Jesosy zany amin'izao fotoana izao. Lavo amin'ny anaran'i Jesosy zany. Deklareo amin'izay. Deklareo. Tsisy maty tanora zany. Tsisy maty tanora zany. Tsisy boka ny fanotrana zany. Deklareo amin'izay amin'ny anaran'i Jesosy.
deklareo amin'ny anaran'i Jesosy. Lazao amin'izay, deklareo. Miala amin'ny fiainako. Fanahy amin'ny fanambanitena, fanahy amin'ny tahotra, fanahy amin'ny fanahiana rehetra. Tapao izay mety karazana ozona heverinao fa mety miahatra amin'ny fianakaviana. Tapao amin'ny anaran'i Jesosy izany ozona izany. Tapao, tsy marina amin'ny fiainanao intsony izany noho ny amin'i Jesosy. Deklareo, deklareo, deklareo. Lazao va lasa lavitra ianao sy ny taranakao. Ho ela velona nareo mianakavy. Deklareo. Halleluja. Deklareo. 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 Halleluja. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Halleluja. Halleluja. Amen na Jesosy. Amen na Jesosy. Amen na Jesosy. Ndao angintsika. Ndao angintsika. Ndao angintsika. Halleluja. Etsika dia amotra teny fandresena ho amin'ny fiainantsika sady. Mahitsodrano. Raha mpivady ianao dia mifampitatana. Dia masahity tena mitsodrano amin'izay amin'izao fotoana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Izao ny fotoana etsehanay. Izao ny fotoana andehananay lavitra. Ao anatin'ity vavaka ity. Samy tena mivavaka amin'izao fotoana izao. Raha mifanakaiky mivady dia mifampitatana. Alony ana ampiakariko etiko. Avy ety fampitatanatsika sery. Ndao aza. Fampitatana, fampitatana, fampitatana dia tena raha mifanakaiky mivady. Deklareo tao amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe lasa lavitra izay. Miova ny tantara, lasa lavitra izay amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ofrano. Raha tanora ianao masahity tena mamoaka teny pozitiva avy ao ambavanao amin'izay hoe lasa lavitra amin'ny anaran'i Jesosy. Lasa lavitra amin'ny anaran'i Jesosy. Oh, rebo sanderiga babababa. Deklareo, lazao fa tsy taizana aretin'izany ianao sy ny taranakao ka. Lazao izany eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Lasa lavitra izay. Lasa lavitra izay. Amen, amen, amen. Amen, Jesosy. Raha natsapy ianao fa tena miova ny zavatra rehetra noho ny amin'i Jesosy. Oka izy tia tanana sy orakoraka mafia. Oka izy tia tanana sy orakoraka mafia. Halleluja. Natsapa voatavy ianao e. Dia zao satria azadiny fa takilany amin'ny télé reny ty 45 minutes mbola misy 3 minutes io anao hoy ny ten'Andriamanitra miaraha mifaly amin'izay maninona izay mifaly ao anatina 520 taona moa bisopy 520 taona ao anatina 520 segondra hiaraka iorakoraka sy ika mpifaliantsika menakavy ato an-trano hatrany atokotany maheno ve anareo atokotany tompoko maheno ve tsika ato hoe ndao azy ao ary vonona ve ny zava-maneno ndao azy okalolo kilometra ela tsara tinga mety atao an'le izy nga ty écran ty namana mahafinaritra ataovy azy tonga dia efa miara mahita eo ndao azy dia zay mangetaheta hoe la velona be daholo Okalu fa le ato mbola tsy hita tsara, le ato mbola tsy hita tsara. So manko voalaza amin'ny Baiboly, zay mandena dia maninona ozy izy? Dia mba ho lemana. Ka zay teo hoe la vela tsatrandritra be, izy vady mbola tsatrandritra mihoatra an'io dia ity andao andena, zay mandena dia maninona? Dia mba ho lemana. Ataovy le hita tsara taleha. Io aneny talehantsika. Ataovy le hita tsara. Dia vao mipotra le izy tonga dia mandeha zava-maneno miorakoratsika asio mosoara eny an-tananao any zay mahay misiko tsisy nitondra sifflet eto e sa nisy nitondra alefaso raha misy tale zao io manana fotoana izy sa Alleluia! Alleluia!
Alléluia. Alléluia. Alleluia! Sambiara makatorantsika isika raisitsika ho fahasoavana lehibe ho antsika ny afatra zay nampitorain'Andriamanitra ny mpanompony teo a mino fa raha nyraisinao tamin'ny fonao rehetra le teny ary inonao fa ho amarin'Andriamanitra fiainanao dia ho arak'izany anie no tanteraka manomboka androany voalohany volana me taona 2024 zay rehetra midy ankatany hiteka fara zay mafy. Halleluia. Dia zay zany natao hoe tapany voalohany zay nitondran'Andriamanitra antsika teto dia le amin'ny fotoam-pivavahana. Fa hiditra amin'ny tapany faharoatsika angatantsika ny mpanompon'Andriamanitra pasteur raha miakatra Rivo Bayara, sekretera général ny Refi Androso avy hatrany ho amin'izay tapany faharoa izay. Fa mialohan'izay nefa dia arabaina manokana ianareo zay zao voatazako eto a eo ny solotenan'ny FFKM zay miaraka amintsika eto a ao ihany koa ny solotena amin'ny présidence zany a zay miaraka amintsika eto a madame Urel moa zany tena fatarako azy a makasitraka indrindra tompoko teka mahafan'Andriamanitra isika e. Halleluia. Ka dia Androso avy hatrany zany a pasteur raha miakatra Rivo Bayara, sekretera général ny fiangonana Refi manerana Madagasikara. Sokafatsika amin'ny tehaka mafy be a nanonana amin'izao fotoana izao. Korakoraka mafy ho an'i Jesosy. Jesosy. Halleluia. Andriamanitra miaraka amintsika eto androany. Ny teny voalohany dia miarahaba an'izy mivady zany zay ray aman-drenitsika ny amin'izao a tsinga fotoana tiakany izao zany dia pasteur Nevana Veladolfa sy madame Daniela izany. Teka antsika ho an'i Jesosy a. Reo itsangantsika zany a anaty azy ireo. Mendrika ho azy mivady ireo a ny fanajana lehibe a ambony indrindra araka ny ambarana sokatra masina. Ny meny tompo anazy ireo ny faelavelona amin'izao fotoana izao a noho izany dia faly isika, faly izahay pasteur, faly ny fiangonana pasteur mahatratra izao fotoana lehibe izao a ahafahanay a mifaly a miaraka aminareo. Fetinareo androany, fetinareo androany a ka dia Andriamanitra ny hita manokana ny fiainanareo mivady a sy ny ankonanareo rehetra izany. Izany tekatsika teo. Dia ankoatr'izay ihany koa dia miarahaba ny rehetra, miarahaba ny avy eo amin'ny CIEM, ny avy eo amin'ny FIPIFIMA, miarahaba ny solotenam-panjakana, ny avy eo amin'ny FFKM zany, miarahaba antsika rehetrarehetra, ny avy amin'ny pasteur avy amin'ny fatra sy ny karazany, Andriamanitra ny hitantsika rehetrarehetra amin'ity andro androany ity. Andro lehibe zao andro izao. Andro lehibe zao andro izao a, andro ahafahantsika maneho ny afalitsika ny amin'ny mpanompon'Andriamanitra zay ray aman-drenitsika izy mivady reto izany. Izany dia faly isika ary ny afalitsika androany dia asehontsika amin'ny orakoraka hatrany hatrany a izany afalitsika izany. Halleluia. Andao sika sokafatsika amin'ilay hira mikasika ny anniversaire zany a zao a fety lehibe izao. Fety izy ity a. Dia mira antsika zany a. Joyeux
fanomezantsika hoanina zareo zany amin'izao fotoana izao ka misy an'ilay arona zany ataontsika eto ilay arona zafady ho anao zany a zay mbola tsy nanomana zany a tamin'ny akoatran'ny androany zany dia ty zany fotoana ahafahantsika manolotra ihany koa zay fanomantsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra zany amin'izao a tsinga fotoana tiakan'izy ireo izao noho zany dia manomeza asehoy zany ilay fitiavanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra asehoy ilay izy a dia zava-dehibe dia zao fahasoavana be dehibe a no men'Andriamanitra antsika tamin'ny izy mivady ireo io zany no zany dia Andriamanitra ne hitantsika manokana no zany dia mangataka zany a hira avy amin'ny eto lohanjareto zany hira arakarak'izay vita hoe zany a ahafahantsika manolotra zany a zay avy amintsika izany ka ho anao zany zay tsy nanomana araka nambarako teo hoe tsy vohomana tamin'ilay fanangonana daholobe zany ny anjaranao zany dia eto zany anao no manolotra anazy amin'ity androany ity alefa tompoko a misy zany ny mpandamina ny olona zany amin'izao fotoana izao a hatrany ivelany maketo zany alefa tompoko a hira zany a arakarak'ilay fotoana zany tsika naovana hira zany dia anatin'izany ihany koa dia efa mihomana ihany koa zany anareo mpandrindrapatra rehetrarehetra avy amin'ny pasteur Adolphe mivady zany a mba hiakatra rehefa avy eo zany tonga dia mandrositsika tompoko a zay fanomaninao mihitsy androany a etona miaraba Andriamanitra Fandiate mani tu mai
Pianakay ni hira. Fatra zany a solotena avy any fatra zany mpindrapatra mingava miaka eto am'izao fotoana zay zany avy any fatra rehetra zany a dia miangava antsika mba akatiny estrade zany sy ny ihany koa reo a mpiandraikitra mpandrindra ny fivoriana zoma eto amin'ny Indondrakely zany mingava fitompoko ampanajana zany a mba akatra malakilaky tsika zany satria mandeha be ny fotoanantsika izao fotoana izao andro lehibe ty andro androany ity a satria andro ahafahantsika miaraba amponompon'Andriamanitra ray aman-drenitsika izany ka dia sarobidy zao fotoana lehibe androany izao eo ihany koa zany ireo mpikarakara na ihany koa mpandrindra ny fivoriana zoma zany mikarana koa nareo tompoko amin'izao fotoana izao dia hitsangana fiangonana amin'izao fotoana izao a ahafahantsika manaja amponompon'Andriamanitra androany moa zany no fotoana izay afaka mipetraka foana reo tsy maninona ka afaka mipetraka foana reo tsy maninona androany moa zany no fotoana ahafahantsika miaraba amponompon'Andriamanitra ahafahantsika maneho ny fitiavantsika fiangonana zanaka nateraka avy amin'ny pasteur Adolphe Mivady zany teo amin'ny lafin'ny fandraisana an'i Jesosy a io zany dia sarobidy ho antsika ty fotoana ity a satria fotoana ahafahantsika maneho zany fitiavantsika anazy mivady reto izany dia toy izay zany fandehan'ny fotoana eto zany voalohany misy ny lahateny tsotra izay ho ataoko zany dia avy eo misy ny fanapahana mofomamy arahana vavaka ho an'izy mivady sy ny ankohonany dia fahatelo misy ny fanomezana ilay anompia izay avy amintsika fiangonana izany zay zany ny fandehan'ny fotoanantsika androany zany eny tompo io any nareo ya eny ary tompo pasteur Adolphe Mivady agnatiny Voravelona atolotra ho an' Jesosy lohan'ny fiangonana ny aja sy ny voninahitra ambony indrindra ho anareo kosa mpinompon'Andriamanitra ny aja voeny araky ny ambarany soratra masina no ny amin'izao a tsingeky taona naterahanareo a androany izao andro lehibe amin'ny fiainanareo ny androan'io ary andro lehibe ihany koa amin'ny fiainan'ny fiangonana tandriamanareo a dia fiangonana rehefa manerana Madagasikara dia ireo zanaka reo nentinareo tamin'ny finoanan'i Jesosy satria tokoa mantsy a taona maro lasa mifandimby izay naikin'Andriamanitra ny fisinareo tambonin'ny tany mba ho iraka solon'i Kristy ary hanangana amin'ny fanjakan'Andriamanitra eto an-tany anisan'ny mahazo tombony lehibe amin'izany izahay zanakareo a ho amin'ny fiangonana refia manerana ny nosy mitsingerina androany ny fankalazana ny andro naterahanareo a Mivady 23 avril ny amin'ny pasteur Adolphe 5 taona 3 mai kosa ny amin'ny pasteur Daniel 13 taona izay natambatra an'io première mai satria nofiray ihany a ianareo koa ndreto ny fiangonana refia manerana nosy solotena ihany navy any amin'ny faritra miaraba sy miraro soanareo Mivady sy ny ankonanareo ary izay mijeretona kosa no misolotena fiangonana ray manontolo natrehan'izany zaraiko anakefatra zany ny lahateny amin'ity voalohany ity
voalohany miarahaba anareo mivady sy nankonanareo izahay fiangonana rehetra arabainareo mivady tena Andriamanitra nomeny tombonandro tratran'izao andro lehibe izao dia tsy ngeto naterahana tsy hitanay izay refy ahafahana mandrefa ny hafalinay fiangonana pastera mivady ary tsy zakanay ihany koa izay lanja andanjana ny fitiavanay anareo fa sady faly izay fiangonana tandremanareo no asehonay ho an'io izany koa fitiavanay anareo izany dia fitiavana be dibe anareo mivady izany maro ihany ny fiangonana ary misy an'Jesosy avokoa ny akamagona fiangonana fa hafa mihitsiny ny mialoka eo ambany fitarahanareo mivady nanontany tena atsimo izay nanao hoe ory atsimo sao lamba misy fiangonana azonay alofana ty aminareo dia narefeo izahay nanao hoe misy tokoa anaka ary misy an' Jesosy tsaingy tsy aty no hitondrako anareo dia nanontany ny avaratro ndray izay avy eo ory avaratro sao lamba misy fiangonana azonay alofana ty aminareo fa mainany an'andro izahay dia namaly ny tany avaratra ka nanao hoe misy tokoa anaka ary misy an' Jesosy tsaingy tsy aty hitondrako anareo dia mbola tsy sasatra ihany koa izay nanontany ny tany andrefana sy natsinanana saingy mitovy daholo ny valiteny azonay tamin'izany dia ny hoe misy azonareo alofana tokoa aty satria tena misy an' Jesosy saingy tsy aty no hitondrako anareo farany tonga teto amin'ny firefi izahay nanombaravagana dia sady nanontany hoe ory refio sao lamba ato aminao no tokony alofanay dia narefeo mazava tsara izay ny teny hoe eny anaka eto ny tondrany anareo satria eto koa Jesosy ary pasteur André Varavelona Adolphe mivady no mpitandrina anareo pasteur mivady tahaka ny tsiombanay ny lalana mankaty raha vao naheno izahay fa sady faly ny ravoravo ary ny tena nahagaganay dia izao ny vao azy avokoa ireo fatotra maro nangejanay sy ireo olana maro ny saribahana nisy teo amin'ny akamaronay ary nisy aza vao mandeha fotsiny amin'ny lalana mankaty iny dia fa mahatsapa famelomolomana sahady ny fiainany pasteur mivady resy lahatra izahay fa ianareo ny pasteur anay ekenay ary toananay sy arovanay mandrakizay anio no aneonay ny fiangonana anonay fiangonana ny fitiavanay be anareo sy ny ankonanareo toka-pitia toa rano izahay ka tsy mahalala fa tsinitsiny nitady toko tokoa izahay ka sendra vato nitady zaza ka teraday ary nitady tsara ka tojony meva aminay anareo ka tsatakalinay na oviana na oviana ary tony lambana koa ny fitiavanay fiangonana anareo mpanompon'Andriamanitra ka aina nofetra ina ihany koa no mbola olazainay tsy mba ianareo no ilay loharano voahidy na fatsakana voahisy tombo-kase fa nangeta eto izay dia nampisotronareo ny loharano tsara indrindra tsisa fa Jesosy ary nitady vonjy izay dia nentinareo teo amin'ny famonjena ambony indrindra tsisa fa Jesosy hitehaka atsika aloha ho an' Jesosy tena tianay be anareo mivady pasteur Adolphe mivady tena maminay be mihitsy anareo ary ny fiainanay manontolo mihitsy dia tena miompana mandrakariva amin'ny fitiavana anareo ary mivavaka anareo mandrakariva koa izahay fiangonana hitehaka atsika ho an' Jesosy zay no voalohany faharoa raha izay ny fiarabana dia miraro soa anareo ihany koa izay fiangonana ho be lavitra noho izay vitanareo hatramin'izay taona maro lasa izay any ny zava-bitanareo amin'ny taona maro manaraka izay mbola omeny tompo anareo tsy atahotra ny orooro no ny alina ny anareo na zanaspika manodina noho ny andro na eto mandeha amin'ny maizina na faningana mandreha vonana na dia isy ariva aza lavy anareo raha alina ka vanareo dia tsy hahatratra anareo izany tsy hisy loza anjo anareo na aretina akaiky nylainareo ofikisin'Andriamanitra felavelona mandrakariva na eo anareo mivady ary ny fedina izay voafonina rehetra entina amelazana anareo dia tsisy ambinina izany na dia kely varavety azy pasteur mivady na ny kahe rehetra aza no angonina anoratanay ny fiaraninitsoanareo mivady sy ny ankonanareo dia tanay fa tsy ho atonina mihitsy izany noho ny fitiavanay anareo ka dia aleo fitiny amin'ny hevitra entiny ity mofomamy manoloana anareo ity izany aiza le mofomamy izany le gâteau
mikasika ny anniversaire zany atolotra ny fiangonana Rifia miaraka amin'ny pasteur Adolphe mivady zany. Io mofomamy io pasteur dia sedra la forme may vao tonga tamin'izany. Tsapany tokoa fa ado maro nalovanareo tao anatin'izay taona maro ny fandimby izay teo amin'ny fiainanareo sy ny fanomponareo. Kanefa dia nentin'Andriamanitra tamin'ny fandresena sy ny fiainana mamy ianareo ankehitriny ary dia mbola mirary izay fiangonana ho mamy hatrany ane ny fiainanareo mivady sy ny ankonanareo. Dia alefa ny koa le afo alefa ny koa le afo tonga dia rehatra le afo zany. Misy afo any koa ito ny olona hainafo mipetraka amin'ny gâteau io izay rehefa rehitra dia miparitaka izany afo izany. Dia toy izany koa ane ny afo ao aminareo mivady hiparitaka manerana Madagasikara ary azo ny hafanana tsy malagasy ihany fa sanaparan-tany izy mivady. Zay zany fandehan'eo gâteau io. Fatelo, miloha ny vavaka ataonay fiangonana ho anareo mivady dia tianay zany pasteur Adolphe zany anao andito zany ilay mofomamy dia arakaraka ilay faniriana petraka ao aminareo mivady zany no ahafahanay mivavaka ho anareo amin'ity fotoana ity. Dia mandroso pasteur dia anjakantsika zany mihaino tsara ilay firarian-tsoa ilay soe zany apetraka izy mivady ny amin'ity mofomamy ity. Dia arakaraka zany ahafahantsika mivavaka ho azy mivady zany. Iaso ny tenanay mivady moa ny tenako mijoro manoloana antsika rehetra izay tonga manarika an'izao fotoan-dehibe izao. Ny teniko voalohany dia misaotra anareo rehetra izay soloan'ny mpanompon'Andriamanitra pasteur raha miakatra Rivo Bayard secrétaire général ny Rifia. Misaotra anareo ny amin'ny teny mamy, teny tsara, firarian-tsoa ny tononinareo ho anay mivady. Koa dia amin'ny anaran'i Jesosy no anapahako an'ity mofomamy ity ho araka izay teny soa sy mamy tsara navoaka ny solontenanareo teo. Teka mafiantsika ho an'i Jesosy ho tanteraka aminay mivady. Ary androany amin'ny mampanompon'Andriamanitra dia tsy hoe ho anay mivady ihany fa ho anareo rehetrarehetra toka miarakolaka tsika ho an'i Jesosy na iza. Ary teniko farany ho mamy ane izao fiarantsika sy fifankadiavantsika izao. Halleluja. Indrindraindrindra manoloana anareo mpanompon'Andriamanitra avy amin'ny fiangonana maro samihafa tompo ray ihany ny antsika dia Jesosy Kristy. Tanjona Madagasikara ho an'i Kristy ho an'i Madagasikara ho tanteraka androany ane zany rarahitra zany tompo. Ohatrany tsara be le hoe orakoraka tsy mijanona mandritry ny 5 segondra. Alefa rahala alefa sy le chrono orakoraka tsy mijanona zany hoe tsika manao ny hafalitsika ny fitiavantsika n'izy mivady reto zany ray aman-drenitsika. Alefa le chrono Halleluja. Tsika hivavaka amin'izao fotoana izao ho an'izy mivady sy ny ankonany. Arak'izay zany dia raha vaovao izy raha risoa izy mivady ny ankonany mba ho mamy ny fiarahantsika amin'izy mivady ireo fankatiavana mandrakariva ary aina nofetra izany. Tsy misy mihitsy zany hoe mpino na kristianina na fiangonana mieritreritra hoe andeha hisaraka fa kosa tena mandrakizay zany mandra-pahafatsany fiarahantsika amin'reto ray aman-drenitsika reto zany vavakantsika tompo vavakantsika zany amin'izao fotoana izao. Dia sakafo ny vavanao Andriamanitro misaotra anao izay ny amin'ity fotoana lehibe ity izay fotoana fahanay Andriamanitro mivavaka ho an'ny mpanomponao. Dia pasteur Adolphe mivady izany izay napetraka ao Andriamanitro ho ray aman-dreninay mitondra anay amin'ny finoanan'i Jesosy Kristy tompo. Jesosy malalahoana mivavaka ho azy ireo izay Andriamanitra amin'izao fotoana izao mba ho vehivavy lehilahy tena feno fahasoavana izy ireo hitombo fahasalamana isan'andro izy ireo Andriamanitra. Jesosy malalahoana ankehitriny tompo dia tsodrano azy ireo mandrakariva izay Andriamanitra amin'izao fotoana izao ho mamy ny fiarahanay Andriamanitra
tahaka an'izao mofo mamy zay natao androany izao Andriamanitra ny fiarahanay ho mamy Andriamanitra ataka ny fipetan'ilay afo teo Andriamanitra dia ahafana tokoa tompo ny fiarahanay miaraka amin'ny mpanomponao izany Jesosy io mankasitraka anao izahay mankasitraka anao izay Andriamanitra meo azy ireo azo mivady ireo Andriamanitra lay fahendrena avy any ambony lay fahendrena avy any an-danitra Andriamanitra atonga anazy ireo ahitondra ny fiangonanao ho amin'ny sitrapona tanteraka tokoa Andriamanitra amin'izao fotoana izao mankasitraka anao Andriamanitra mankasitraka anao Jesosy tompo mankasitraka anao fa Andriamanitra mihaino vavaka ianao Andriamanitra mpamaly vavaka ianao Andriamanitra tena tianay tokoa ianao Andriamanitra ny anaran'i Jesosy tompo satria raiky malala ho Alleluia amen dia farany tonga amin'ny fotoana fahatsika manolotra ny fanomezana ho azy mivady zany tsika amin'izao fotoana izao dia meko lohatena ilay fanomezana hoe fanomezana makotrokotroka ho fandreseko ny tsara vitako ho maly afetsika indray mandeha fanomezana makotrokotroka ho fandreseko ny tsara vitako ho maly izany natolotra anareo mivady androany pasteur io fanomezana natolotra anareo mivady io dia vokatry ny fonay fiangonana rehetra zanak'areo manegana nosy samy niezaka nany miaraka ny vokatry ny fony avokoa ny fiangonana tsirairay ary tsy nisy fanireny izany fa izay tratry ny tsirairay nataony ary hatrany amin'ny fiangonana ambany voly lavitrany dia samy nandray anjara avokoa risy mivady ny fanomezana vokatry ny fonay fiangonana anareo mivady no izao fetinareo izao ka tolotra mpitiavana be tokoa izany eto dia mitodika manokana ho amin'ny fiangonana rehefa zanaky pasteur Adolphe manegana nofy izany fisaorana natolotra anareo raha lasana pavy rehetra ny amin'izao hetsika nataontsika izao izay ahafahantsika maneho zany ny fitiavantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra nanajantsika azy ireo tamin'ilay fanajana avo roa endry raha voenitsika fotsiny fanentanana mikasika ny hoe andao isika anao zavatra goavana ho azy mivady dia nanao tokoa isika satria ny amin'ny fiangonana rehefa ambany voalohany nanao avokoa zavatra zao ny tokambara amin'ilay izy voalohany nasihontsika ny firaisan-tsaina ho amina tanjona iray ary nampahafantantsika tanjona izay tratra atsika ny tanjona ary nanao mihoatra azy isika tsy nisy barema izany fa izay vokatry ny fono ny nataontsika tsirairay avy tamin'izany fanomezana izany ataoko ohatra fotsiny hoe nisy tamintsika fiangonana any ambany voalohany 10,000 ariary no zakany zay ny natolony tsy misy barema izy misy kosa ny fiangonana aty amin'ny vila na amin'ny BDB izy songatsika n'Andriamanitra zavatra izany ary samba teo amin'ny tantara andrefia zao fihetsika nataontsika androany izao atsitsika tehaka mafisanan Jesosy ka noho izany dia misaotra atsika fiangonana rehetrarehetra refia avy amin'ny pasteur Adolphe mivady zany fa tena tiana be tokoa ianareo mivady ry pasteur izany tehaka atsika hoan'i Jesosy zany dia atolotra ampitiavana ilay fanomezana izay efa nomaniny fiangonana ho anareo miampy an'ilay androany izany atolotra ampitiavana zany zay zavatra izay anareo tompoko miaraka amin'ny tehaka atsika miaraka amin'ilay Urakuraka mafuan Jesosy urakuraka mafuan Jesosy pasteur Adolphe mivady izay ny vitanay zanakareo izany amin'ny fony amanontolo amin'ny fitiavana amanontolo no anolongana izany fanomezana izany ho anareo ka dia mirary izahay mba tena ho aminareo tokoa ane ny tanin'Andriamanitra ho lasa lavitra tokoa ane anareo eo amin'ny fanompona ny tombo itombo fahasalamana ny anareo tsisy aretina ntsony ajanona eo amin'ny fiainanareo tehaka atsika ho an'i Jesosy ka dia
an'andriamanitra voninahitra afaka amin'izay tsika koa zao dia mangataka ihany koa ny pasteur vice président ndrefia nakotona bako Théophile zany mba hiakatra ihany koa anomana izay fanomaniny CA zany mandrosoa ny CA rehetrarehetra zany azafady mifanotrona zany tsika amin'izao fotoana izao. angatana zany tsika ao amin'ny filakevim-pitantanany refia mba hiakatra ety tompoko. eny tompoko fa miraba tsika tsara avy a nahatratra izao andro izao miraba manokana ny pasteur Randrianevra velona Adolphe Mivady a nahatratra ny fa 15 taona moa ny pasteur Adolphe eo koa pasteur Daniel izay nahatratra ny fa 12 taona miraba tsika tsara avy ihany koa izay tonga eto a ao reo filohana fikambanana maro samihafa filoham-piangonana bishop lehibe izay tsy ary voatanisa eto fa maro a tonga manatrika an'izao fotoana izao a ao ihany koa reo missionnaire avy any velany a izay tonga mifanotrona eo a special greetings for all the missionaries who have come here this morning. May God bless you. Dia miraba ihany koa ireo namana izay tsy nalavitany fa tonga amin'izao fotoana dehibe izao no fotoana manetriketrika izay no manana ifampiarabana ifaliana amin'izy mivady izany. Indreto izahay filakevim-pitantanana ato amin'ny Rimafanafana international izay tarihan'ny pasteur Adolphe Randrianaivo Ravelona. Tena faly tokoa izahay tompoko natrenyity andro lehibe ity izay ahafahana mifampiaraba, izay ahafahana mirarosoa, izay ahafahana mifampivavaka izany satria tsy mandalo impiry eo amin'ny fiainana fa indray mandehany izany fa 15 taona izany. Raha i pasteur Adolphe Mivady moa dia anisan'ny tena hoe ny fanerasera matetika tamin'ny tenako satria hitako daholo ny zava-dehibe événement lehibe teo amin'ny fiainana zany hatramin'ny nanolorany pasteur Adolphe tena ho amin'ny Jesosy nasorana azy ho pasteur nanatrika amin'ny fanambadiana izy ireo aho zany tombontsoana nanako manokana ary nahita ihany koa ny fandrosony teo amin'ny asan'Andriamanitra ny tarany nanehoan'Andriamanitra ny voninahiny mandrakariva teo amin'ny fiainany naterahany zanany lamatoa be dia be zavatra hitako fa afaka hiteny hoe tena izy mivady dia olona tena hoe tian'i Jesosy Kristy, tia ny asan'Andriamanitra ary tena nanolo tena marina ary natsoina marina ho amin'ny asa fanompoana ary tsapako mihitsy ny tanan'Andriamanitra hatramin'izao tsy niala teo amin'ny fiainany fa nomba azo mandrakariva ka na inona zavatra sarotra dia arak'ilay teny teo afaka nitsambikina mihoatra ny mandahatra any izy ary na inona ihany koa zavatra mahafaly dia afaka ihany koa nahita ny fifaliana izany niaraka taminy dia engany ry izy mivady ka fikisan'Andriamanitra fa hoela velona ianareo ary tena ho salama atanjaka ary araky ny tenin'Andriamanitra mba tena hifanisa amin'ny andronareo ny fiadananareo izany ry izy mivady izay rehetrarehetra mbola fanorianareo sy visionareo satria mino fa mbola velontsika dia tsy tapitra zany dia mbola hotohizan'Andriamanitra satria nareo dia natsoan'Andriamanitra manokana tato amin'ny refi kanefa koa hitanay fa tsy ho an'ny refi ihany ianareo fa tena ray aman-dreny eto amin'ny firenena
malagasy izany ho an'ny mpino rehetra na ho an'ny tsy mpino azy dia tsapa mihitsy fa natsoan'andriamanitra ao amin'izany ianareo ary efa nataon'andriamanitra namirapiratra mandrakariva ny voninahiny teo amin'ny fiainanareo dia tsy tsaritra izany amin'ny androm-piainanareo rehetra hotahina ianareo hotahina ny zanakareo hotahina ny zafinareo dia tena andriamanitra ane aneo izay tsy voatony ny vavanay eo amin'ny fiainanareo mandrindry ny androm-piainanareo manokana izany izahay valo miralamo izany satria izy ny fahasivy miaraka amin'ny vadinay aby dia faly miaraba mianaparo aminareo amin'izao andro lehibe izao hiteakitsika ho fankasitrahana izany tompoko tsy ho lava tary moa fa satria mbola betsaka reo mbola le fitenenana ao ariana sy ao ihany keo ny programa maro samihafa fa amin'izao andro lehibe izao dia misolotena ny filakevim-pitantanana ny pasteur rehetra eto Madagasikara sy ny mpino rehetrarehetra dia malolotra ny fiarabana feno ho anareo raha ty anatin'ny fonay dia tena hoe inona ny nomena ny pasteur Adolphe fa raha hoe ny ty anatin'ny fonay pasteur Anvaly dia amin'ny aéroplanina ho anareo mihitsy zay jet privé tena za mihitsy za mimetsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra mba ahafahany manao mission eto Madagasikara sy ivela amin'ny Madagasikara ka tsy ho sahirana intsony miandry eny amin'ny aéroport sy ny sisa fa efa milamina amin'ny programme nefa motompoka ny fandrina be deaibe fa ny eo an-tanana dia zay ananana ihany motompoka natolotra ka amin'ny maha filakevim-pitantanana anay zany dia misy famesana kely dia kely tokoa tompoko tsy mendrika anareo tolorana fa izay no tratranay domena amin'ny mpitiavana anareo mivady fandraisan-tanana anareo izany tompoko raha izay soa nataonareo mivaly ho an'ny refy izay efa mandritra ny 7 taona ary efa 20 taona amin'ny taona ho avy tsy voavalinay rehetrarehetra mihitsy zany amin'ny maray aman-dreny lehibe anareo anay fa kely dia kely tokoa tompoko ka ito-pamaranana dia ny fanomezana lehibe indrindra dia nivavaka mba misy solotena aminay angatantsika pasteur Rajarivonina mba hivavaka ho anareo mivady izany tompoko hivavaka tsika tompoko raha io amenaran'i Jesosy tompo no afahako manonona vavaka ao an'reto mpanomponao reto dia ny ray aman-dreny ara-pana mivady izay hotrononay menakavy eto dia taio manoka ny pasteur Adolphe sy madame Daniel izay mpanomponao maniry zay mba ho ela velona trana izy ka avitany be deaibe mihoatra lavitra zay vitany teo amin'ny fampona tamin'ny taona lasa fa hanomboka indray izy amin'ity taona ity dia avita be deaibe izy ary zay rehetra mbola tsy vitany hatramin'izay dia ho vitany mandra-piavinao ny rahoan'ny lanitra taio koa ny fiangoana rehetrarehetra mba hifanotrina aminy iraisaina aminy satria izy nefa voatendro amin'izany aloha amin'izao fotoana izao dia tononay amin'ny anaran'i Jesosy izany ka zay rehetra mety ho soa sy fitahiana rehetra dia ataovy amin'ireo mpanomponareo indrindra amin'ny fahaela velona ary zay refy dia faly ny fiangonana refy ary tsy ny refy ihany fa ny karazam-piangonana maro samihafa izay mitondra anarana kanefa Jesosy tompo ray ihany vavanay dia samy ho tahinao daholo zay ataoko amin'ny anaran'i Jesosy any vavaka izany raiko dia misaotra sady ny fitahinao lehibe zay mbola ataonao an'ireo mpanomponao ireo amin'ny anaran'i Jesosy tsika rehetra ary teny hoe misaotra tompoko misaotra tsika indrindra tompoko
Ialatsiny indrindra fa angamba efa mazoky olona ihany misy zavatra adino. Ialatsiny indrindra fa farany fatsiny kely indrindra dia miaraba manokana anareo solitena mpanjakana izay tonga eto tonga manotrona eto sanatria tsy adino anareo tompoko fa dia ny tompony hitanareo makasitraka makatelina dia mirary indrindra ny fiaramiasa hatrany aminareo manam-pahefana izay atao hoe efa nafinaritra moa hatramin'izay dia mbola irina itoy hiatsara ihany amin'ny sisa hoitain'Andriamanitra daholy isika tompoko. Mafy anotekatsika ho an'i Jesosy ity fotoana ity moa dia fotoana mahafaly ary maneho mihitsy ny tompo androany fa marobe ny mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra eto amin'ny toerana ity zany izay tahin'Andriamanitra manokana tamin'ny alalan'izy mivady reto izany. Ka zao zany dia miaraka indray zany zao ny CEM sy ny FIMPIFIMA. Angatako zany ny birao CEM zany miakatra ety anoloana sy ny birao ny FIMPIFIMA ihany koa satria manana afatra koa zareo ny amin'izao androany izao. Mekara zany ny birao ndrotonta zany izay mampiseho zany fa tena hoe misokatra lavitra mihitsy zany pasteur Adolphe Mivady eto Madagasikara izany. Dia mandroso anareo tompoko aviato zany ny FIMPIFIMA dia aviato ny CEM. Dia aveo dia meko ny vice président zany ny fitenenana avy tamin'ny CEM zany dia ato ny FIMPIFIMA. Dia anjaran'ny zareo zany no manana zay lahateny tiany ho ambarana zavatra izay. Dia mandroso pasteur mitsangantsika rehetra tompoko, mitsangantsika asivitehaka mafy ary. Vavaka no ataontsika voalohany. Misaotra indrindra tompo satria tsy hoe tsy ny hainy vavaka an'ireo pasteur efa nitondra mambavaka amin'ny pasteur Adolphe teo aloha ianao. Fantatray fa tena ny hainy vavaka an'ireo mpanompon'Andriamanitra marobe izay efa nitondra mambavaka azy teo ianao. Fa inona koa nefa fa marina ilay teninao manao hoe raha misy roa na telo mifanaiky angata-javatra amin'ny anarako dia hainao ny manatanteraka izany eo amin'ny fiainanay. Ka raha manao an'ity vavaka ity indray atompo dia tsy hoe tsinotsinona ny vavaka nataon'izy ireo fa hanamafisana ireo vavaka izay efa nataon'izy ireo mba ho marina eo anatrianao ny zavatra angatahanay rehetrarehetra. Hoy ny teninao hoe tsy ianareo no nifidy fa izaho no nifidy anareo ka nanendry anareo mba handeha Siamo ary aretany vokatrareo. Matoa zao ray aman-dreny izao izy mivady reto nahatratra ny 5 taonany dia fantatray fa tsy ny vola, tsy ny arena, tsy ny fahaizana fa tombonandro nomenao ny mbola nafahana izy ireo mitsangana tahaka izao. Satria tena fantatray tompo fa mbola misy ilanao an'izy ireo eto amin'ity firenena ity. Ary fantatray fa tsisy ninina mandeha eto amin'ity firenena ity raha tsy eo ireo mpanomponao ireo. Fantatray fa ho banga ny fitoriana filazano tsara eto amin'ity firenena ity raha tsy eo izy mivady ireo. Zany indrindra ny mahatonga anay tompo. Fantatray fa na dia eo arany vola amin'ny-karena sy ny fanomezana maro isan-karazany lehibe lavitra noho izany izao vavaka izay ho ataona izao mba hitahina ao hatrany an'izy mivady ireo. Mangataka antsika pasteur eto anoloana mba hanondro ny tanantsika amin'izy mivady ireo. Ny angatahako tompo ny ampitomboanao manokana ny ositra izay ananan'izy ireo. Mihoatra lavitra no nampiasana ho azy hatramin'izay dia mbola ho ampiasainao mihoatra lavitra noho izany izy ireo. Maro ny olona sitrana tamin'ny alalan'izy ireo.
maro ny olona afaka teo am-pelatana ny devoly tamin'ny alalan'izy ireo, maro ny olona afaka tamin'ny toka tamin'ny fijangajangana niova fo tamin'ny alalan'izy ireo. Fa ho arinan'izao dia mbola maro koa ny olona amanapitrisa no vonjenao eto amin'ity fireneny ity amin'ny alalan'izy ireo Jesosy malalako. Omeonao azy zany hery sy fahasoavana manokana izany Jesosy eo. Mivavaka izay Tompo, ampitomboinao ny fahendrena zay ananany. Tsy mora ny mitondra ny fiangonana, tsy mora ny mitondra mpiara-miasa, tsy mora ihany koa ny mitondra ny vondrom-piangonana maro aminatin'ny CEAM, fa zaka nefa mino. Ampitomboinao ny fahendrena sy ny fahiratan-tsaina zay efa nomenao azy hatramin'izay ho ao anatiny ane izany Tompo malalako. Omeo azy ny tanjaka, omeo azy ny hery, omeo azy ny fahasalamana ho an'izy mivady ireo. Arovo ny akonany, arovo ny zafikeliny, arovo ny taranany, tsy anana ny devoly fahefana amin'ny anaran'i Jesosy. Tahaka ny tahinao ny taranaky Abraham, ny tahinao ny taranaky Jakoba, ny tahinao ny taranaky Davida, no tahinao ny taranaky ireo mpanompon'Andriamanitra maro, no hitahinao ny taranan'izy ireo. Na ara-panahy, na ara-nofo, dia ho feny fahasoavana, ho tahina amin'ny zavatra rehetrarehetra. Mankasitraka indrindra Tompo, amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho tahiny Tompo paster nareo mivady ho ambin'ny Tompo. Zay ny tsapany efa fanomezana lehibe indrindra. Ny vola mety ho lany, raha katikaty raha mety ho simba, ny avion koa mety tsy hita zay hipetrahany, fa zay vavaka zay nona fa ho feny fahasoavana nareo dia ho tahiny Tompo. Ato reto namako reto fa anamafy zay fiarabana izay. Mahazo toerana tompoko, faly miaraba antsika rehetra tsy ankanavaka tompoko tonga Soweto avahana manokana pasteur Adolphe Mivady. Miaraba anareo zahay fimpifima CCAM tompoko satria anareo no angadina ananana sy vinahitana ary azo lazaina hoe mitondra fitahinangeza be ho an'ny fikambanana eran'ny Madagasikara sy ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Maro ka miaraba amin'izao fahadimy amby enimpolo taona pasteur Adolphe izao sy fa telo amby enimpolo taona ny madame Daniel. Ho tahin'Andriamanitra manokana ane anareo. Manaraka izay dia miaraba sy manaja manokana ihany koa ny madame Muriel Raingizatovotompoko manaja anao zahay misolo tena fanjakana tonga eto sy fitehaka daholo ary lamba tsy avahana zao ary fanaraka sika asinsika tehaka dimy na fito farafabetsany isaka no mandeha lao no mba hitehaka amin'ny pasteur Adolphe Mivady sika 1 2 3 4 sotra tompo aleo hitehaka manokana ho an'ny Ramatoa Jaina misolo tena mpanjakana Muriel Raingizatovotsika sotra tompoko. Alao iaraba sy tehaka manokana sika ny toneny FFKM zay miaraka amintsika eto androany sotra tompoko. Aleo koa mba iaraba manokana ny mpandrindra nasionaly ny ACFKF tsika dia ny Ralatina ao ve izy tehaka isika. Aleo ka iaraba manokana ny filohan'ny METM ao ve izy tompoko. Dia tehaka mafy sika voninahitr'Andriamanitra ao ihany ary miaraba manokana any Ramatoa vadiny filohan'ny fikambanana mampiely baiboly zay miaraka amintsika etsika amin'izao fotoana izao ary manaraka izay dia miaraba zay solo tena mpiangonana rehetra, ireo filoha-mpiangonana rehetra na komity mpiangonana rehetra manarika tona miaraba tompoko. Tehaka mafy be tsika rehetra tompoko voninahitr'Andriamanitra. Arabaina daholo ny mpanompon'Andriamanitra rehetra tonga eto ary ny fiangonana rehetra dia tehaka mafy sika tompoko sotra tompoko. Mba angatana hitsangana vetivety hoe mpikambana rehetra ao amin'ny fimpifima azafady pasteur mpikambana amin'ny fimpifima rehetra mba angatana hitsangana tompoko. Miara any tokotany marobe miaraba antsika rehetra tompoko mahazo toerana amin'izao fotoana izao. Eny ary eto ihany koa moa ny filohan'ny fimpifima pasteur Ratoarively Presley dia hoe tehaka mafy ihany koa tsika voninahitr'Andriamanitra sotra tompoko. Dia fampidirana takan'izay no anjara koa meko ny président ifitenenana manasana filoha président andray fitenenana sotra tompoko. Ny voalohany teny dia
Andriamanitra no anoloranay ny saotra ny voninahitra nahary sy ny fidy anareo nanandratra anareo pasteur andrianay Voravela mivady mitahin'Andriamanitra ianareo nomban'Andriamanitra ianareo nasandratra Andriamanitra ianareo ny ankonanareo ny taranakareo ny fanomponareo ny fiainanareo ary androany dia tonga eto miaraka ny olona rehetra manome voninahitra anareo noho ny amin'ny fitahin'Andriamanitra ho azy reny dera ny ajaran'ny voninahitra dia mitsodrano anareo sady mbola omen'Andriamanitra hery sy tanjaka fahasalamana mbola afaka hanompo azy mihoatra lavitra araka ity teny vaovao laisina hoe mitsangana indray dia miazava fa tonga ny fahazavana dia mitsangana eto izay ao amin'ny CIEM sy ny fipifima pasteur Adolphe misaotra betsaka indrindra ny amin'ny joronao ny fitondrantenanao ny toe-panahinao reharehanay ny fahombiazanao reharehanay ny toe-panahinao reharehanay ny fiainanao ary afaka ijoronay fiangonana zandriny hoe izahay hoe ny fahombiazanao zany dia fahombiazanay dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany indrindra tompoko amin'ny fotoana rehetra na iza pastera manasanao na ambony na ambanina kely dia tonga foana ianao afoinao ny fiangonanao mankasitraka indrindra ray aman-dreny ho anay tsy mbola nisy fotoana ka hoe nanafotoana anay ianao na nampalahelo anay na nahatesisa anay fa teo foana ianao tsikitsiky teo foana ianao tamin'ny toe-panahy tsotra dia mivavaka izay omen'Andriamanitra andro lavane ianareo ho tahin'Andriamanitra be indrindra ny fiainanareo tompoko manarak'izay dia mitsangana eto izahay reto dia te hisotranao ny izahay ao amin'ny fipifima CIEM raha ny tantana nitondra ny fipifima ianao nandritra ny mandaro mahery teo foana ary te hankasitraka anao izahay ny amin'izany tombontsoa satria nametraka vato ianao nametraka fasika ciment ary vokatra izany dingana nataonao teo amin'ny fitantananao dia tsy raraka ny fipifima ary dia tonga eto izay mitsangana vokatry ny fanohizana izany dia miteny aminao izay pastera hoe mbola hanao be ho an'i Jesosy koa izay ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany reka avy eo moa dia isy ivavaka atao fa ao anatin'ny fandaminana ny fitenenana dia te hanome fitenenana misaotra an'Andriamanitra manokana ho an'ny mpanompon'Andriamanitra izay nasainy eto amin'ity androany ity dia madame Anne Muriel Rahaingo Njatovo filoha sy solitena ao amin'ny fifandraisantsika amin'ny fanjakana sady solitena ny fanjakana magnasanao mba hitsangana dia androsy ety aloha ety dia manasa koa rehefa avy eo ny vadiny pasteur Fabrice ao amin'ny mampely baiboly mba androsy ety sahady satria foy ny fotoana izay hiazakazahantsika reto izay pasteur rehetrarehetra mba hitsangana daholo koa amin'izao fotoana izao ny pasteur rehetra master na saina rehetrarehetra hitsangana daholo isika reto izay pasteur Adolphe manotrona anao zahay tena hoe mijoro izahay mampiseho izay hoe hiara-mankalaza amin'izao fahombiazanao zao dia faly izay nanasa ny namana reto hiaraka hanotrona anao daholo hiaraka hanome voninahitra an'Andriamanitra ny amin'izany dia atombokay ato amin'ny madame Anne Muriel zany ny fandraisam-pitenenana sy ny zetra sotra betsaka pasteur dia mamerina ny fiarabana anareo pasteur Adolphe mivady no ny nahatongavana izao tsingeritaona anareo izao miaraba koa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra izay tonga eto ny atao amin'ny CEMS fimpifima ny soliteny any FFKM ny mpino rehetrarehetra atao amin'ny refi manamarika ny firaisakina eo amin'ny kristiana rehetra eto Madagasikara izany ary tena mahafaly tokoa ny tenako moa zany dia talemsana ny fifaneraserana amin'ny fiangonana sy ny fiarahamonina ao amin'ny fiadidiany republika dia tonga eto zany misolitena ny fanjakana ary indrindra ny Andriamatoa Filohandry Rajoelina no izao andro lehibe izao araka ny fantatritsika moa dia ny filohantsika
olona mahafantatra an'Andriamanitra, mahafantatra an' Jesosy Kristy. Ary resy lahatra tanteraka izy fa ny ady voalohany hatrehitsika eto Madagasikara dia ady ara-panahy. Dia ao anatin'izany ady ara-panahy izany a, raha hoe asitsika grady ny ataoko hoe ny tsirairay dia ianareo mivady angamba dia anisan'ny général mitondra n'izany ady izany. Ka dia isaorana be dia be Andriamanitra, isaorana be dia be Jesosy Kristy mbola nanome tombonandro anareo. Dia mbola mirary ny soa rehetra ary manamafy ny firarian-tsoa rehetra izay nentin'ny reto mpanompon'Andriamanitra maro dia maro eto, mba hitombo ositra hatrany ianareo mivady ary hitondra fitahiana, fifoazana ary fandrosoana lehibe ho an'ity Madagasikara antsika ity. Izahay eto amin'ny fitondram-panjakana dia vonina hatrany hifanometanana aminareo ato amin'ny refi fa aminareo fiangonana rehetra tsy ankanavaka satria tsapanay loatra ny mahazava-dehibe ny fiangonana eto a Madagasikara. Tsy mitsangana ity firenentsika ity raha tsy eo ny fiangonana, ka eto izahay vonina hifanampy hatrany. Dia mamerina ny firarian-tsoa Pasteur Adolphe mivady ho tahian'Andriamanitra hatrany anenareo. Saotra to. Mangataka ny Madame Pasteur mba hivavaka amin'izao fotoana izao. Vavaka isika. Feno fiderana sy fankalazana, fanomezam-boninahitra anao izay ry Andriamanitra ray. Andriamanitra zanaka, Andriamanitra fanahy masina, fahalehibe anao Jehovah ka mendrika ho teraina indrindra. Tsy takatry ny sainay ny fahalehibiazanao. Misaotra Tompo ny amin'ny fitantananao mahagaga raha afaka manome voninahitra anao izahay ny amin'ny 520 taona ny Pasteur Randrianaivo Ravelona Adolphe sy Ramatoa Daniel vadiny. Misaotra ny amin'ny fiantsonao, ny fifidiananao ary ny fanendrenao. Fa Andriamanitra endry anao ary mahafantatra izay ataonao. Manome voninahitra anao izahay. Raha afaka mankalaza anao Andriamanitra ny amin'izany tsingerin-taona, nahatongavan'izy ireo tetỳ an-tany ary indrindra ao aminao Jesosy Kristy izy ireo ankehitriny. Misaotra Tompo ny amin'ny asa mahagaga nataonao tamin'ny alalan'izy ireo. Fa nataonao fitahiana ho an'ny firenena rehetra ety ambony tany izy. Namerina ny maro tamin'ny fahamarinana tahaka ny kitana mandrakizay toria. Misaotra anao Andriamanitra izahay ny amin'izany. Mideranao mankalaza anao fa nantsoinao, novidinao, notendrenao ka afaka niandry ny ondrinao Andriamanitra, afaka namana ny ondrinao Andriamanitra, nanafaka olona maro Jesosy, ka tonga ao amin'ny valanao hanana anjara amin'ny lovan'ny olona masina dia ny fiainana mandrakizay. Misaotra indrindra Tompo ny amin'ny fitahim-panahy izay nataonao tao amin'izy ireo, ny amin'ny fitahim-pahasoavana rehetra, tsy takatry ny sainay izany Andriamanitra, ka izany iderahanay, isaoranay, ankalazanay anao. Misaotra Tompo fa teo mandrakariva ianao niantoka azy ireo, na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra, ary no amarinao tamin'ny endriny maro samihafa ny teninao hoe indro amombanao mandrakariva ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Misaotra ny amin'ny anananay azy ireo ray aman-dreny amin'ny sehatra maro, azonay mifampandinika ambadroso ny fitiavana sy ny asa tsara, fa ho amin'izany efa niantsoana ho anay ho tena iray. Misaotra indrindra Andriamanitra fa tsara ianao ary mpanao tsara. Ndreto izahay miara-miompo miray fo miray saina miray fanahy eo anatrehanao. Mivavaka ny amin'ny taona maro mifandimby sy mbola omena ho azy ireo. Tompo, Andriamanitra tsy niova omaly an'io ary mandrakizay ianao. Ary izany indrindra mbola iankinanay azon'izy ireo mamakivaky ny taona maro mifandimby amin'ny fiandrasana ny ondrinao, amin'ny famahanana ny ondrinao, ary ny atonga azy ireo tena hoe fiasana hatrany mahatoky mahery vaika, maritra amin'ny fahatsarana am-pelantananao Andriamanitra, amerina ny maro amin'ny fahamarinana tahaka ny kitana mandrakizay toria. Mba ho ray fo, iray saina, iray fanahy izahay ao anatin'izany fiarahamandinika ny ampandrosoana ny fanjakanao Andriamanitra izany. Tompo, mangataka izay ny fahasalamanao Jesosy Kristy mihitsy no fahasalaman'izy ireo. Ka ny ranao Jesosy Kristy ilay fanandresena ny fahavalo farany, ny fahafatesana no andrakofanao azy ireo, na mandeha na mitoetra na mandry na mivoaka na miditra. Mankasitraka Tompo fa mahay manao mihoatra noho izay iverinay sy angatahanay
ho azy ireo ianao andriamanitra mba ho anao hatrany ny voninahitra atonga ny lohalika rehetra andohalika eo anatrehanao atonga ny lela rehetra anaiky fa ianao no andriamanitray misaotra jesosy ary ho marina amin'izy ireo ko ny teninao fa ery ambony tany ny taranaki ny marina dia ho tanterahanao zany amin'ny famantarana rehetra ampombanao izany mankasitraka raha eo ary izay fantatrao fa mbola mahasoa nefa tsy takatra ikorina ny mangataka azy azy dia tanterao amin'izy ireo amin'ny alabe ny fitiavanao sy ny fahasoavanao fefa tia azy ireo hatramin'ny voalohany ianao dia tia hatramin'ny farany ary miantoka amin'ny fiantsoana ny fifidianana ary ny fanendrena mba ho anao hatrany ny voninahitra ry tompo tsaro dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay no anaovanay ny vavaka eo anatrehan'Andriamanitra rahay misaotra tompo amen. Mbola eo mpitsanganana ihany isika pasteur satria fanompoana fankasitrahana dia mehoaja araka ny aja ny tsara avy ary fanomezam-boninahitra dia te anaja manokana koa izay manasany ao amin'ny FFKM amin'izao fotoana izao androso ety amin'ity androany ety latsika teky ao an'Andriamanitra pasteur Ranaivo Rivelo Vonjisoa Tahina tony any FFKM. Ry ava malalao amin'ny tompo ampifaliana no iaonana amintsika eto amin'ity an'io eo nareo pasteur Adolphe Mivady dia eo ihany koa Ramatoa solitena avy ao anivon'ny présidence izay misolitena ihany koa ny mpitondra fanjakana rehetra izay tonga eto ianareo mpitondra fanjakana ihany koa izay ara-paina manokana ianareo mpitondra favahana rehetra dia miaraba antsika rehetra ary miaraba antsika vahoaka an'Andriamanitra rehetra tafahoneto amin'ity androany ity zava-dehibe tokoa ny fahafahantsika mihoneto amin'izao an'io zao ary fifaliana ho anay avy ao anivon'ny FFKM fifaliana ho anay mivady misolitena amin'ny alalan'ny FFKM ny amin'ny fotoana lehibe androany makasitraka ny mpikarakara makasitraka nareo indrindra ny amin'ny fanasana misolitena ny filoam-piangonana izahay tonga eto amin'ity an'io ity ireo filoam-piangonana efatra amin'ny rahalahy dia samy naharay ny fanasana saingy ialana tsiny fa noho ny asa mandrarasy ny adidy napetraka ny tompo ao am-pelantanana dia izahay no misolitena amin'ity an'io ity makasitraka indrindra pasteur Adolphe efa ela no fankalalana amin'ny seha-panompona fa androany dia nambara teto hoe mitsangana mihazava fa tonga ny fahazavana ao tonga eto amin'ity firenena ity ny fahazavana amin'ny alalan'izao hetsika anankiray izao rava lay resaka indray mandeha manao hoe tsy mifampiraharaha ny fiangonana zokiny sy zandrany fa androany dia miteny amintsika hoe fahazavana ny eto amin'ity firenena ity tsy misy hoe fiangonana zandriny sy zokiny ao amin'ny tompo fa ny tanjona ray ihany dia izao hoe mivoaka amin'ny fahazavana ity firenena ity tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia dia milaza hoe indro aizina ny manarina ny tany aizy-pito manarina ny firenena isika mpitondra fahavahana no isan'ny lakile anankiray voalohany mitondra fahazavana ho an'ity firenena ity noho izany dia izao misaotra ny pasteur Adolphe izay mitarika ny CAEM mitarika ihany koa ny aty amin'ny fiangonana mampivondrona n'ireo fiangonana rehetra izay mbarany maro moa fiangonana zandriny fa tsy zandriny ao amin'ny fanompona fa lehibe ao amin'ny tompon'ny fiangonana izay tarihana pasteur dia amin'ny anaran'ny fiambonana fiangonana kristianina eto Madagasikara no iara-pahananareo mivady zavatra hitako androany ry havana mipetraka ao aorianan'ny pasteur ao dia izao 5 taona pasteur 12 taona 13 taona raha matovadiny dia mandinika fa tanora ry zareo mahatanora ny manompo an'Andriamanitra jereo fa mbola tsisy mipika amin'ny volon'ny pasteur mbola tena maitso volo tsara izy ary zany ny tenenana antsika hoe mahatanora ny manompo an'Andriamanitra mahatanora mijoro amin'ny fahazavana dia mirary zay ny anomezan'ny tompo hery sy tanjaka fahasalamana ho anareo mivady
ijoroanareo tsara mandrakariva amin'izay fahazavana efa napetraka ny tompo fahazavana zay ary mbola ijoro fahazavana mandrakariva ny olona rehefa 10 taona mahery dia efa nieritreritra nisotro ronono fa pasteur Adolphe mivady dia zao hoe mieritreritra hoe ahoana ny mbola nohizana amin'ny fanompona dia mirary hatrany efa be amin'ny fanompona ary ny faharoa dia zao tsy le fanompona atao anatin'ny refi ihany na ny fampiombonana ny CAEM ihany no irariana ary hitanareo fa izao hoe ny fampiombonana amin'ny fiangonana rehetra eto Madagasikara dia hoe lavelona nareo anatin'izany ndreto fijoroana eto misy olo tena ny FFKM dia zao hoe vonina mandrakariva ny FFKM ifanometanana amin'izay fampiombonana eo anivon'ny fiangonana izay dia mirary soa indrindra ny amin'ny izay mbola hoatrihana pasteur salamo fa 720 andininy faefatra raha mba hitany eo amin'ny lafiny teknika izay no fanomezana atolotra ho anareo amin'ity an'ity andininy faefatra sy fahadimy raha ny fanomezana efa natolotra teo mety ho kely ary mety ho levona zany fa izao ny lanitra sy ny tany mety ho levona fa ny tenin'Andriamanitra tsy mety ho levona dia izao mena ny tenin'Andriamanitra ho fanomezana lehibe anareo mivady salamo fa 720 andininy faefatra indro fa toy izany no hitahina izay lehilahy matahotra ny Jehova hitanao vioziona ane Jehova ary ho faly ahita ny fahasoavan'ny Jerosalema ane ianao amin'ny andro rehetra iainanao amen eny ahita ny zafinao ane ianao izay le voalaza tao anatin'le toriteny teo efa tapaka le ozina ahita ny zafinao ane ianao izay ny tenin'Andriamanitra fiadanana aneo amin'ny Israely izany teny izany nirariana soa anareo omen'Andriamanitra faelavelona ary misaotra anareo mpanompon'Andriamanitra rehetra mijoro fa maneo fa tena niran'Andriamanitra ho ray ny fampiraisana izy ireo dia mijoro koa tsika mariky ny fiombonana ka dia mirary soa indrindra oelavelona anareo ahifabe amin'ny fanompona mirary ny fiangonana refi ihany koa roborobo hatrany amin'ny asa sy ny iraka fitoriana ny vaovao mafaly nandrany tompo ary mirary atsika mpanompon'Andriamanitra rehetra ahefabe amin'izay iraka koa napetraky ny tompo ary indrindra ho anamafy ny fiombonana sy joro ho fahazavana eto anivon'ny firenenana isika mba ho resy lay fahavalo tsy olona ny fahavalo tsy inona ny fahavalo fa tsy mitolona amin'ny fomandratsika fa amin'ilay fanapahana eny amin'ny rivotra dia le fanaharatsy zany dia mba samy andresin'izany iny isika ka ho firenena mpandresy firenetsika amen eny ary amaranako ny teniko amboara izay atolotra ihany koa ho fanomezana ao anatin'izao dia hivavaka isika Jesosy tompo misaotra anao izahay ianao efa nampianatra anay hisaotra amin'ny zavatra rehetra misaotra anao indrindra izay no ny amin'ity fotoana androany ity izay tsy navelanao andalo fa faina rehetra miara-miombona eto androany misaotra anao ihany koa ny fidy manokana ny pastor Adolphe mivady ho fitaovana teo am-pelantananao hijoro fahazavana ary mbola hijoro hatrany ho fahazavana eto anivon'ny fiangonana eo anivon'ny firenena dia misaotra indrindra tompo fa mifidy mpanompo izay mahatoky ianao ary ny fahasoavanao no mahatoy izao azy ireo amin'ity an'io ity ka dia hisaorana ifeno anao androany dia mivavaka izahay ho azy mivady manokana mbola ho tafiana hoery izy ary ho marina mandrakariva ny teninao fa mpanomponao efa nofidinao dia tsy arianao fa mitantana azy amin'ny tanakavana amin'ny fahamarinanao mandrakariva ianao ka ireo ny mpanomponao tompo efa nijoro nanompo anao izy ireo dia tahio mandrakariva hijoro ho amin'izay lalam-pahazavana izay anazava ny nosonay anazava ihany koa izao tontolo izao dia misaotra anao indrindra ny amin'ny fotoana androany fa mananteny izay fa mbola hitantana azy ireo ianao tahaka ny efa nombanao azy ireo hatrany ampiandohanany mbola hiombanao azy ireo ihany koa amin'ny fotoana rehetra izay mbola anompony anao dia apetraka fenao am-pelantananao ty fotoana androany ity sy ny fotoana manaraka rehetra izay fampizarana eto mba ahitany kristianina rehetra ihany koa fifaliana ary indrindra niraisana fahazavana ao anatin'ny zara fotoana rehetra izay atrehana dia hisaorana ianao tamin'izay rehetra vita teto ary ho azy mivady ihany koa dia hisaorana izay efa nataonao teo amin'ny fiainany ary mbola manantena fa hiasa mihoatra no izay efa nataonao teo amin'ny fiainany ianao amin'ny hoaviny rehetra dia izay rehetra natolotra ho azy dia atolotra voninahitra ao ary hisaorana ihany koa ny amin'izay rehetra efa nirahany asa taminy fa ny fiaraha-miasa ho avy dia mbola kinina ao aminao ho fantsona ho amin'ny fampiombonana ne izy mivady ho fantsona ihany koa ampiroborobo ny fivelarana izany fitoriana vaovao mafaly eto amin'nivon'ny firenena izany an'izy ireo mba hitondra fahazavana ho amin'ny tany sy ny firenena koa raha misy aja
raha misy voninahitra tamin'izay rehetra vitany sy izay rehetra nataonay dia atolotra voninahitra eo ihany amin'ny anaranao Jesosy Kristy anaovana izy mivavaka izany. Amen. Misaotra indrindra révérend. Kely sisa dia hipetraka tsika pasteur mankasitraka indrindra toka. Pasteur Adolphe Andriana Ivravelona, ianao no isy taona ny solitena fivoriana eran-tany dia efa nitsangana ianao fa aminanina fa ianao no lehibe nitsangana teo anoloan'ny firenena maro 750 nitondra ny sainam-pirenentsika rehefa nisy taona isika nanao monjy ny fivoriana tany Kenya. Ary ny fivoriana ny vonjentsika tany dia momba ny fifohazam-panahy. Zavatra angatany aminao dia tokana pasteur mba hitsangana ho amin'ny fifohazam-panahy ianao hamonjy an'ity firenentsika ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Manarak'izay tompo dia mariky ny fifalianay rehetra mitsangana ireo dia misy fanomezana kely mba hatolotra ianao ka dia arosoy ny fanomezana amin'ity androany. Mba asitsika kely le hoe happy birthday dia mba ataontsika kely sady arositsika ny cadeau amin'izao fotoana izao. Kely dia kely le izy ka dia raiso tanandreo pasteur. Happy birthday to you. Ty harina ty mba ho atolotra ianao. You. Happy birthday to you, basta. Happy birthday to you. Arabaina, yanao. Arabaina, yanao. Arabaina, yanao. Arabaina, yan. Mandroso anareo tompoko manasanao pasteur mba mavesatra mba hiakatra ety aloha ety mba anolorana ity fanomezana ity Latsika iteka an Jesosy ary se aty aloha aty mandroso pasteur Adolphe mandroso eto aloha eto nareo tompoko. Pasteur Adolphe mivady izao no izay dia mpiara-miasa akaiky aminy fa rehefa miandro izay allo pasteur dia misy tao pasteur Adolphe isa-maraina sekreninay fa dia miazakazaka mandeha tongotra krosy any amin'ny bypassy androany manomboka androany pasteur atao trano n'Andriamanitra ianao mikrosy manomboka androany aty zany ia afaka miakatra eo na efa mandeha izy pio aloha fa za tao mandeha fa vonoana aloha ao pasteur miakara ary ohatry zao efa tonga ny sonerantsika zao Ambohijanahary Anosy Analakely Ambondrona atrany parantany dotekotsika sady urakoraka. Alleluia. Ry raha lasana bavy ry fiangonana rehetra tonga eto ry namana mpanompon'Andriamanitra mpiara-miasa na avy ato amin'ny refi na avy amin'ny fiangonana rahavavy maro samihafa tsy hotononona hoavana hoe fiangonana zandrana na fiangonana zoko fa tsika rehetra raha ny afaliko quatry ny maly enikeny sofoko ny zavatra hitsangandroany dia nanomana lahateny lavabe tao amborako hoe inona daholo zany no resako kanefa noho ny afaliana be dehibe tsobotratra araka ny fomba fiteny malagasy dia miraikitra ny lele tena miraikitra tsy hita hoe inona no ambara fa dia toy ny akoho kely tsy pazana fotsimbary eo fotsiny mierikerika hoe inona no ambara
fa dia misaotra n'Andriamanitra izay mivady no zao fa 5 taona natiaranay sy ny 17 taona izao ary misaotra anareo ihany koa ny fitiavana lehibe tena fitiavana lehibe tsy tamin'ny vava fotsiny ihany fa narana asa tena narana asa ka dia misaotra sy makasitraka tompoko eo anareo mpanompon'Andriamanitra sy fiangonana avy ato amin'ny refi manokana tena navita be anareo nandray malety spesial mihitsy io tena misaotra tena misaotra tena misaotra tompoko ao ihany koa ianareo avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra avy amin'ny CEM sy ny FIPFIMA miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra avy ato amin'ny FFKM miaraka amin'ny atao mpanompon'Andriamanitra sotenam-panjakana miaraka eto zay niombona eny fa niombona ianareo hoe ina no ataotsika fa iarapa pasteur Adolphe isika dia niombona ianareo dia zao nitoloranareo ty zavatra ity ka dia vitanareo fa amin'ny heritaona tahaka ny olona 5 taona zany satria ho ampiasaina zany ity zavatra ityko dia sady tsy hiakatra ty fa milamina tsara ka dia misaotra fa tena tsy haiko hoe inona fisaorana ambonin'izany fa tena misaotra ny amin'ny fanomezana misaotra ny amin'ny vavaka ho manokana mipetraka teo tao anatin'ny fandraisam-pitenenana nataonareo tsiraray avy dia nikaroko aposy aho hoe misy mosara moa tsatsisy fa tena natsotanako ty ramaso ty marina tena ho afa-baraka eto fa tena iraradraraka fa dia niezaka mihitsy ny asona dia falibe fa voatazoko aloha le izy voatazoko le izy fa angamany rarivany tonga amin'ny broko aho andohalika hivavaka saotran'Andriamanitra ao angamany izy tsy voatazoko intsony fa dia ho ampololotroko ny fisaorana sy ny fankasitrahana an'Andriamanitra ny amin'izao fitiavana lehibe nasehonareo anay mivady izao ka dia misaotra makasitraka tompoko eny tompoko mbola tsy mijanona hatreo ray aman-dreny ny fanomezana zay tao am-ponay fa mbola misy koa ny sarinareo mivady ao anaty cadre sy fantatray koa fa ankafizinareo zany ahoana mba ampiakarina ambonimbony hoe ty mba ho hitan'ny rehetra aminy zahay fa nareo mahita ny toerana mendrika ametrahana zao fanomezana manokana izao misaotra tompoko misaotra makasitraka re misaotra tompoko misaotra tompoko dia mbola misy ihany koa satria ny ten'Andriamanitra zay ny fidina zany mifanahaka indrindra amin'izao fa 10 taona anao zao paster dia misy ny Isaia toko fa 10 dia 420 zany hoe le 65 sy le 2024 ary tsy mbola niantso azy izy dia amaly aho amaly ny atakao rehetra ny tompo misy mpanompon'Andriamanitra manokana zay manama fanomeza vatravana manokana nanao zavatra personnalisé dia atolotra ampitiavana anao koa paster tehaka mafia ihantsika ary tsy ny kely indrindra mbola iarahana mizara mamy ihany koa dia mbola misy ny mofo mamy aloha ngamba dia atolotra mpanompon'Andriamanitra mendrika izany kely dia kely fa dia iombonantsika eo izany mofo mamy izany misy olo tena ny antsy ny orakoa ka tsy mijanona raha vao misy mandeha ny tselatselatra eo ho mariky ny fifalitsika orakoaka mafy ny lefa natao teo satria iara-mifaly ao amin'ny tompontsika saty zany eo ary le orakoraka asivorakoraka ao anatin'ny firetany afo sady teakitsika ny orakoraka zao zany tompoko nisy soratra ato
joyeux anniversaire pasteur Adolphe 65 ans dia 63 ans zany pasteur Daniel dia ny tenin'Andriamanitra hoe mba ho iray ihany izy rehetra fipifima mandotsika iteka alleluia ho fanamafisana an'ilay teny efa navotsotro tamin'ny fanapahana ny mofomamy voalohany zay nentin'ny fiangonana refiteo dia mbola hiteny sy anamafy an'izany aho amin'ny alalan'ny ty mofomamy lehibe tena lehibe nentinareo androany eo anatranay mivady amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anapanay mivady anty mofomamy ity ary nilazanay voalohany mba ho ray ihany isika rehetra ao amin'i Jesosy Kristy na inona anara-piangonana etsika dia ny fatatsika amafisina androany fa tompo tokana ihany ny tompontsika dia Jesosy Kristy ilay zanakala tokan'Andriamanitra maty ho antsika rehetra teo ambony ny azo fijaliana ary izy no fototra ma iray antsika ao amin'izany dia ho tanteraka tokoa zany zay faharoa araka ny tenin'ny namana tato zay tonin'ny FFKM dia ho tonga ny fifoazam-panahy lehibe amin'ny alala fahazavana etsika eto amin'ity firenena ity ka zao Madagasikara izao dia tsy ho resy fa ho mpandresy ary kely no ny andohany fa tononina hiavaka tanteraka ny amin'ny firenena rehetra ny malagasy Madagasikara manomboka izao Andriamanitra atanteraka izany ka dia omena azy ny voninahitra mbola verinay mivady ihany misaotra tena misaotra tsy hitako tsony le ambara fa tena ny ampo tena lehibe dia lehibe tena lehibe mihitsy ka dia misaotra tena misaotra tompoko misaotra na rosolotena nandravitenena misaotra andranabavy Muriel solotena mpanjakana tonga dia mangataka anareo mba tsofina lelabizia avy ato madame pasteur 63 dia avy ato 65 pasteur Adolphe tsika rehetra iaraka anisa isa roa tehaka mavo tsika rehetra alleluia 5 taona 3 taona misaotra ny tompo moa fa nametoka ny baiboly fa ny andronareo izy dia 20 taona dia angatana zany ty mofomamy ty mba ho tapahana ho an'reto pasteur vahiny setra reto dia mba mandray anjara amin'ity daholo tsika rehetra dia manantena amin'ny pasteur Adolphe tsika fa sady etanora ny bokon'ozatra indray pasteur Adolphe poandray ny vidanantsika ao anazy amin'ny manaraka dao tsika tehako an Jesosy dia mena ny tompony andraikitra ny fanohizana ny fitoana tompokoa misaotra manokana reto pasteur namana misaotra pasteur Julien misaotra bishop Sama misaotra pasteur Edy misaotra ny pasteur ny amin'ny Deeper Life natsona telefona maly daholo tonga daholo tahin'Andriamanitra zay tsy votonina dia mankasitraka tsika rehetra pasteur Martin hitako daholo nitarenao misaotra ny amin'ny saina misaotra koa mampitondra fialatsiny ny filohan'ny eveka pasteur Denis fa tokony ho avy teto mihitsy izy pasteur Adolphe fa tena mifanitsaka ao zao fotoana fa dia zay nampitondra ny fialatsiny pasteur Fabrice koa tsy etoterana izy ireo zany dia tahin'Andriamanitra ty tompoko ny micro ho an'ny fanizana amin'ny fotoana tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy le pasteur rehetra zany dia avy eo dia mba misy gâteau tsika rehetra dia avy eo raisina rehetra misaotra tompo dia vita moa zany ny fotoam-pivavahana tamin'ity androandroany ity zay niarantsika ny famevoninahitra ho an'Andriamanitra no zao tsingeritona anaty arana izao dia ho faranana ny fotoana ny filazana apetrako zany dia no zao fitsingerena taona anaty arana izao dia nanomana seminaire lehibe zany izahay zay natomboka androany maraina dia androany riva isan'andro zany larobia lakamisy zoma sabotsy
miditra amin'ny valora maraina dia mitolakandro miditra amin'ny ray orana sy sasany tsy tena kaiky be mihitsy tsisy fotoana isakafoanana zany le izy fa toroteny roa ny maraina toroteny roa ny ariva fa ny androany ihany no toroteny tokana no lay fotoana hoe ho fanokafana ka dia saina dahotsika rehetra raha tsapanao fa nampaheranao Andriamanitra androany teny taminao dia hoy aho hoe tongava fa raha riva mbola misy toroteny roa zay inoko fa Andriamanitra ampiteny ny mpanompony araka ny antso sy ny fidianan'Andriamanitra azy mba hitombo fahasoavana isika ary mandra-patokany amin'ny alahady dia inono fa Andriamanitra andatsaka ny afony tahaka tamin'ny andro Pentekosta tamin'ny andro andreo apôstôly sy ireo mpianatra izany ka hipoaka ny fifoazam-pana lehibe eto Madagasikara tononona hatrany am-parantany mihitsy azy amen na dia ny filazana faharoa manaraka ihany koa dia ity eo moa zany reto mofomamy reto zay hoaroso ngambany tsy haiko moa fa aorana bavery mpanompon'Andriamanitra mahalala zay tokony atao aminy fa hotony mofo dimy sy azon-dranorovy izy ity dia avikolona 4 sa ahoana saona fa dia izy no andaminazy engany tombo eo ampitetehana le izy fa ny filazana manaraka dia ity rehefa mifarana ny fotoana ho anareo zay nomena mivady fanasana manokana tsy ny rehetra moa ny tena hoe nomena fanasana manokana mba hamonjy an'ilay cocktail déjeunatoire zay ho atao ato satria raha zay dia mety tsombo ny toerana no tsoaraka le izy fa misy olona vitsivitsy ihany ny fianakaviana moa na dia anankiray azy dia tsy nasaina ho amin'le izy no ny antony manokana fa dia hoe aferana mpanompon'Andriamanitra le izy dia ho anareo reny zany dia asaina manokana ho ato rehefa aveo akoatra ny zay tsy tonga tany aminy ny fanasana ohatra amin'izany no tonin'ny FFKM tonin'ny FFKM mivady tonga eto tsy nahazo fanasana ihany koa ny safady nahazo fanasana izy ka nahazo fanasana izy amin'ny rahalahy vato missionnaire vato adika amin'ny patery Teofilateny ato ireo zao tsy nahazo fanasana dia ny rahalahy namana sady fianakaviana raito mpiray tanindrazana pasteur Julien ao miara-manompo tsona manokana ihany koa zany ho ao dia tsy hitako tsony zany tokony tsy voatonona ankoatran'izay Bishop Sama moa zany efa namana efa voasa izy dia zay zany dia perlef zany ato eny tompoko asafady fa tsiko tsara ny anaranao fa haiko tare makasitraka andrea tompoko dia eo nareo aizy patera very fa izy tena mpanolotsaina lehibe ato mambanatona dia miteny hoe ranona dia tononony eo zany manatona zany zay zany no filazana apetrako farana dia fa kosa ny akoatran'izay dia nareo zay nisolotra anarana tany amin'ny pasteur Bakoldy dia efa nisy zavatra nomanina ihany tao toy ny hoe sakafo maivana ho atolotsay amin'ny alalan'ny barkety zany homeny anareo fa pasteur Bakoldy sy pasteur Vero no mandrindra an'izay mandamina zay zany dia izy no malala hoe izy adolo moa zany nisolotra anarana tany na nyteny taminy hoe ho afaka eto dia misy an'izay zany tompoko dia nareo reny zany no mijanona rehefa mirava dia ho ala amin'ny mijanona ato anatiny zany dia zareo mandamina azy tompoko amin'izay mba mahazo daholo ihany na dia tsy tafetratsy ary tsika satria voafetra ihany le olona natsona rosoatsy zay zany tompoko no filazana dia amarina fotoana amin'ny alalany vavaka zany isika
ka anao hira anankiray sa andiha dia alohatsika angataka andreto mpitarika fidiarandreto a androso anao hira anankiroa dia aorina zay a le mpandiha raha ohatra ka voniny ianareo dia andeheto fa saiky misy an'ity misy an'ity ka dia zay no dia eo raha bavery zany a anazava kely toko azavady le pasteur rehetra tompoko no nisoratra anarana zany tamin'ny fotoana rehetra zay nitenenana antsika io mba misoratra anarana dia le pasteur rehetra nisoratra anarana mijalona atao trano daholo isika rehetra dia ny olona manokana zay efa nitenen'ny pasteur Adolphe teo zany a dia efa hafa ireny a dia re zany voasan'izy mivady manokana dia mba mifandamina tsara tsika mba tsy hampanahirana le fikarakarana satria tsy moramora manao zavatra ary indrindra tsika tsy olona anankiray sy anankiroa fa olona be deaibe dia mba solo tena avy amintsika le pasteur rehetra nahazo sy nanoratra zany nahazo fanasana sy nanoratra anarana dia mijanona eto mino fa rehefa mahazo mamy reo dia hitahian'Andriamanitra ny fiangonana ray manontolo hira anankiroa zany no hianatsika manao pitsaganana fety moa ny andro andao hiara efaly aminay ianao satria efa tonga ihany tompoko ny mpidery ko mba tena anao hira tena mampandihy mampihetsiketsika are farsy dia orina zay a miomana ny mpandihy tompoko Alléluia! Manasa antsika amin'ny anaran'i Jesosy ary mbola hifaly a. Baiboly moa dia miteny hoe azafady indrindra to. Le pasteur le natsoko manokana tamin'ny telefony reny zany a mba afaka manatona manokana daholo saotra tompoko. Alléluia! Tia-tanana mafy be tsika ho an'i Jesosy. Raha mbola misy mafimafy noho izany any aminao dia omeo an'i Jesosy ny voninahitra. Ary raha misy faly dia andao anao orakoram-pifaliana ho an'Andriamanitra. Alléluia! Andao ary tsika hifaly satria araka le teny teo hoe zay faly ozy izy ny baiboly dia zao hoe oka izy hideran'Andriamanitra. Tsy mitady fitaovana tahaka ny ety anoloana ety nefa Andriamanitra any aminao. Tsy mitondra ponga tapaka ianao, tsy mitondra gitara ianao, tsy mitondra ninina araka le efa teny voasoratra tery alohany vakindra vavy sosiatetra. Fa androany tadiavin'Andriamanitra aminao dia mifonao ny fitaovana hidera ho azy androany a. Ka raha vonina ary ianao dia andao mbola hitia-tanana mafy be, andao mbola hiaraka hifaly zay avany anatin'ny fonao mihitsy ny orakoram-pifaliana. Andao tsika mbola hiorakoraka ihany. Alleluia! Andao ary tsika hideran'i Jesosy. Jesosy androany disany indrindra ny aminao. Kisatuko yetukanganau ekuritai ananajalau ukuraburau utaiatau enasilau ulamisulau irawandau panatitiderana iwandau upakalasana ukuraburau utaiatau enasilau asanatukananau socha tumpo socha tumpeya socha tumpo One
misaotra tsy makasipaka misaotra misaotra Assudianana mafeo an'Andriamanitra. Alleluia. Tao merci ho an'i Jesosy sy ny voninahitra. Fa raha zao fotoana izao no naomby be tahaka an'izao dia izao teto ilay Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka. Dao tsika mbola hideran'i Jesosy hatrany a. Misy sambatan'olona mihitsy ny mila midera androany. Tao ary sika. Sara ny mandio an'i Jesosy a. Vijita, I'm
eny tompoko antany kely an'le tompona ndraikitra aiza moa zany pasteur bakoly teo efa vita ve le fanomanana an'le sakafo raha riva eto mbola misy fotoana araka ny fitenenana teo dia le pasteur anysoratra anarana zany mandeha voalohany aloha ho an'le mbola tsy nisoratra anarana fa mpanompon'Andriamanitra tonga eto dia mba aleo aloha ajaintsika le nisoratra anarana dia le nisoratra anarana rehetra zany mandalo maketo aloha dia maka sombina mofomamy eto ianao dia mandeha makany amin'ny pasteur bakoly maka ny anjara vary sakafo izay efa natao anaty barikety zany tonga dia afaka vonona dia afaka mihinana ho an'izay nahazo fanasana manokana hiaraka amin'ny sakafo amin'izy mivady dia miandry ianareo zany fa mahazo maka an'le gâteau fotsiny ianareo dia miandry ianareo fa ary amin'le trano anankiray ery isika no miaraka amin'izy mivady dia ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia afaka mandroso avy hatrany mba tsy halasa ny fotoana be mandroso avy hatrany isika mpanompon'Andriamanitra hajaina ho an'le mpanompon'Andriamanitra birao an'ny FIPIFIMA birao an'ny CEAM birao an'ny REFI zay tonga eto dia ianareo zany mba mitsangana aloha makatsy dia ianareo mino fa ianareo le miandry aloha dia vita nen'ireo dia ny pasteur zay tonga eto tonia maro isan-karazany le nasaina sy nandray fitenenana teo no makatsy dia avy eo isika makary amin'ny mpanompon'Andriamanitra ary sisa rehetra kosa dia mandray ny anjara gâteau anao ianao dia tonga dia mandray mibarikety dia afaka maka sisisiny eny rehetrarehetra eny dia misakafo ao anatin'izay dia mbola androtsirotsisika reto mpanakanto malaza eto amin'ny refi reto misaotra anareo andao hitefana mafy be izy ireo tonga dia mandroso avy hatrany ny komity rehetra sy izy rehetra nasaina ty le hira pasteur dia solo tena avy eo amin'ny tanora fahazavana ny titre tiry ty moa pasteur Adolphe Randrianay Vravelona dia atolotra mpitiavana dia tena tianay be pasteur tsisy karanao zany raha aminay tanora fahazavana dia tsisy karanao zany atolotra mpitiavana sotranao natsony pasteur Presley manokana manantona makaty daholo dia le pasteur CEM sy ny FIPIFIMA le tena birao maka gâteau fotsiny angamba fa tsy mandray sakafo aty amiko dia ilay pasteur nysoratra anarana tamiko no tonga dia milahatra ao avy hatrany dia le niantso anahako mivantana sy nyresaka nandefa message hoe izay koa avy dia makao dia izay vo ny pasteur rehetra aminy hitantsika eo tonga keto iarabanao amizao tsingeritaonanao izao zay ane tsy manana fatsianao papa o tegna tinay ianao misotranao ro nanafakanay raha tsy anao tsotrantsotsotsay aminay nareo sarobidy no volame tsy manatrinzaty feno fa endre hafa mitsy anao ranay ampanayanao sambatrane fifamanananay tsy miambem-polotone
ambempoltone teo foana tombonoany lanitran fisina Jesosy ny tananao mba ho farafatsika mpanompon'Andriamanitra afa ho azy a tena tiana be nareo valy a tsisy karanareo Vavakanao zay mba hoe lavel Pasteur Adolfandrianay ravel na efa nisy aza reo niala tamina Baba o zay mbola noana Famiziana, Rena Yampanayana. Sambajare FIFA mananana. Timbiabe pultone, Yana tufo. Fikeleza no wine nasi ufo. Fikeleza na waina si ufona hafamitana Rana yampa Rana Osharababashede Nenyo Sufa Nishanao Tellement importante Teu fonyanao Tumbunwani lanita Fishina Misaotra zany a misaotra fa mazava ny tonkira voaray a ka dia faly be zahay dia ho araka izany tonkira nareo zany ny fiainanay tompoko misaotra
rehefa indray mimpandihy mandrapa rehefa voalamina taona zavatra rehetra dia ho farantsika mivavaka ny fotoana pasteur Rakotodrabaka Théophile zay filoha-levitra ny Rify no marana ny fotoana amin'ny alalana vavaka dia rehefa avy eo ho anareo ilay nazy fanasana spécial tety amiko dia ho tariko any amin'ilay toerana anaovantsika an'ilay cocktail zany tompoko. Zanako Kristy jiaby halotsy aizay isika fa tonga an'le raha zay zanako tompo amimba ivera anandratra avony anarano masina ovoninaitry la any an-danitra miweraera vela fiderana mifozony ilaina andihiza mafy mihoatra ny davida mitsy fahaza malaina
dia efa mady voafarana mo fotoana mbola nofilazana ihany pateravero ny amin'ity ambona mofomamy satria ny plahatra efa mivitsy dia ho mamy any ny fiainanareo rehetra amin'ity taona ity izay mihinana an'io eny tompoko ary raha ohatra ka tsy nahazo ary ianao dia finoana mamy ny fiainanao izay niaraka teto any amen na dia mafisotra zany ny filazana fa ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra izay nazo ilay fanasana manokana taty aminay mivady a le fanasana fotsifotsy kely izay dia izay zany ho hiaraka aminay a makatsy atsy amin'ny cocktail latsy zany dia fa ny ankoatran'izay kosa dia fa misy fandaminana ataonay napetraka tamin'ny pateravero sakafo amin'ny barquette zany a no atolotra ho anareo izay mahatonga lizy hoe ho anareo izay sotra anarana kosa taty paterbakolo zany a dia mbola mijanona miandry an'izay tompoko dia faharoa amin'ny zoma fahafolony volana mezao ny fiangonana refi teto Androra kely sy ireo sapana miaraka aminy manodidina Antananarivo dia nanomana fety spéciale fiaraha-misakafo etsy amin'ny espace rose nanomana zay fety spéciale etsy amin'ny espace rose zay a ka ho anareo izay araka ny afatra teo hoe maniry mbola andeha hoe satria itoy foana ny fety ary fety mandavataona izy ity satria mifanan'Andriamanitra fa hiasa dia manantona iza ny tokony atolona rahalahy Emile paster Lalaina patera Bayara manantona andreo zany sika ianareo dia any no misy tike alainareo na invitation ho alainareo a fa misy sarany 100 000 ariary 100 000 ariary zany hoe araka ny teninjareo tamiko hoe tsy afabaraka no paster fa tiananao be mihitsy zay fiangonana fa tena sakafo tena faran'izay tena tsy tafitra ho tendaka man'le izy zay ny marina tsy tafitra ho kibo intsony fa hiantona eto raha ohatra ka tsy hiato ihinana ianao zay zany le izy dia fa misy groupe anankiray izay tena mpanetana ho amin'ny fiderana tena hitsinjaka hifaly tena nanomana zavatra lehibe zany zareo tena hisorako an'Andriamanitra lehibe le izy ka dia zay zany no filazana mandra-pizara voazarany ato a aloha mbola hanao hira anankiray a dia fa vita ka ay nasaikona ka ataovy ary nira aloha vita nira dia maka gato etsy anareo a dia patera cotrabak teo fily ivavaka amarana ny fiarantsika teto tompoko tsy mijery ny abetsany hoe kely loatra izany a fa le mamy mihitsy no iainana tena hoe raisinao faminaniana hoe mamy le fiainana amin'ity taona ity aleontsika mbola hitsangana ihany hideran'i Jesosy a feno fifaliana ao anatintsika tsirairay avy androany a inoko fa tena hoe mbola feno fideranan'Andriamanitra ny ao anatinao a andao rahantsika manao tsy hoe mankalazanao dia tena hoe ankalazao amin'ny fonao rehetra Andriamanitra fa eto izy mahita ny ao am-ponao
vita ny fifalinao asanaty eo Jesosy makary daholo tompoko mba tsy ho sahirana fa alao ivavaka pasteur Rakotondra-Bako Théophile. Le pasteur rehetra tsy nisoratra anarana kanefa tonga eto dia mbola manana anjara ianao afaka makatsy amin'izay maka ny anjaranao. Alléluia. Isaorantsika an'Andriamanitra moa ny fotoana teto androany fa Andriamanitra tokoa manao ny zavatra tsara izay ataony izany. Dia mbola makasitraka ny pasteur Randrianevravelona Adolphe Mivady nanasantsika amin'izao fotoana mahafinaritra izao ny tompo hita azy hatrany eo amin'ny fiainany. Makasitraka ny koa mpiara-miasa rehetrarehetra amin'ny izao fiangonana izao mikarakara ny fotoana tsy mitsahatra mikarakara atsika tsirairay avy tia mpananga tanany atsangano ny tanany izay tsy faly izy ary atsangano izay ny tanany izay faly izy dia mitiafa mafo an'ny tompo ianao. Alleluia, alleluia. Egany amin'ny fifalianao tena haritra fa tsy androany ihany dia tanteraka amin'ny Filipianina 4:4 raha hoe mifaly hoy izandray mifaly. Hitsangana hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra rainay izay tsara indrindra dia mbola misaotra anao any amin'ity andro ity izay nahafahanay niaraba ny mpanomponao pasteur Randrianevravelona Mivady no tsigeri-taona nahaterahany izany. Andriamanitra ny teny rehetrarehetra fombiazana faela velona fitahiana ho azy mivady sy ho an'ity firenena ity ho an'izao fiangonana refy izao ho an'izao Madagasikara izao ho tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy venina tsisy latsaka ny teny firarotsora rehetra ny tononona teto Andriamanitra raiko izay tsara indrindra fefarenao izany ka tanterahanao amin'ny mpanomponao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mankasitraka anao Andriamanitra ny amin'ny zavatra rehetra fampamaly vavaka ianao ary ianao no ny avin'ny zavatra rehetra ianao no antony no izany dia anao reny voninahitra mandrakizay tompo misaotra no ny aim-panahy izay azonay teto tamin'ity fotoana ity tamin'ity andro ity Andriamanitra ary mino izahay fa tena ho fahazavana ary hitsangana ho fahazavana ho an'ny toerana rehetrarehetra izay alenay ho an'ny firenenay ary an'ity globy atao hoe tany ity ho voninahitra ny anaranao izay toy amin'ny programa rehetrarehetra mbola ataonay sy izao seminaire izao apetraka am-pelatananao mba tena hiasa ny fanaonao masina ampofoanay ary tonga anay hiazakazaka amin'ny kery ary tena feno fahasoavana anompo anao hatramin'ny farany amin'ny anaran'i Jesosy dia ny fiarovanao ho anay tsara avy reto ny fitahianao tsy takatry ny saina ho anay tsara avy ary amaly mivavaka izay ataonay ianao Andriamanitra misy ohatra mbola mampanahy ny tsara avy dia ianao ny tena fa anay Andriamanitra fa tsy anay izay ny amin'ny ho avy satria
ianao ny tomponay ianao ny mpanjakanay lefa nyteny hoe aza manahy dia misaotra tompony amin'ny zavatra rehetra ho aminay ny fiadanana ho anay ny fifaliana ho anay ny firaisana amin'ny fanahy masina ho anay ny fitiavan'i Jesosy Kristy sy Andriamanitra ray amin'ny anaran'i Jesosy amen. dia ino tsara safady a